Ny anay arentirenty, ny anareo alentika. Azonao ny dikan'izany? Ah, iny azoko azoko ihany. Azavao ara sao dia mandainga Aleo milaza ianao. mahazo nefa rehefa Manjary sao adinina dia tsy mahazo mahavaly. be eto indray kosa e. Dia miarahaba antsika rehetra Malagasy ary mankahery satria izay izahay vao afaka niteny taorianan'ireny rivodoza ireny. Ka dia mba manolotra manolotra firariantsoa. Izay no azo atao satria avy any ankoatra any tsy afaka mivimbina. Tsisy zavatra mba nentinao na rano voasina Ka ary. zany firariantsoa zany efa zava-dehibe. Rehefa izahay no miteny hoe raha indraindray aho raha indraindray ny maniry ny mangahazo dia maniry izy. Toy izay. Ka ianao toa mijery ahy ohatran'izaho anka no anontany. Sa, sa ilainao fantatra firifiry ny baolina omaly? Ie, tsy manino. Foreshore Club de la Côte Est sy ny Askana Antalaha izany no tadidinay, ronono tsy misy, Mahamasina. Eh, ny Teneno farany- ianao ary rehefa anontaniako e. Raha ny zavatra mitranga izao anie normal zany e. Efa mandroso ny teknolojian'ny communication. Dia efa mivoaka daholo. Amin'izao fotoana izao anie tsy mahagaga raha mandrezatra i Rakoto, mandefa rivotra i Ran-, mandefa rivotra i Rabe. Dia gaga ny olona satria heno, heno, avoaka Inona ary ny henony tantaraina akony sa ny daholo. fofony? Ny feony. Feony. Heno daholo. Mbola vao miova akanjo ranona, efa fantatry ranona. Ka ny olana amin'io hatramin'ny cuisine interne. Hainao. Efa nisy ary ny entana tsy misarona, efa nivoaka tamin'itony atao hoe réseaux sociaux itony. Eo ne nitarika an'io. Raha ny resaka radio moa tsy dia misy inona loatra. Le entana tenenao ve Fa raha entana ny fihinana hevitro sa fihinana izy aloha. Tamin'ny fi-, tamin'ny fotoananareo, fa tamin'ny fotoananay fijery. Ay. Dia tamin'ny taona 1990 tany fitsapa. Ary tany amin'ny taona 1600 dia fady. Izay ny momba an'iny. Sa misy mbola tianao fantatra ny momba an'izany? Ah, ary mbola misy tenenina eny Taloha amin'ny anie mahafinaritra ilay izy. misy ny atao hoe, rindrina be ny méthode mena. Tamin'izany fotoana izany tsy resahana daholo ny zavatra any ambadika any avokoa. Ary na ny fitondrana tsisy mahafantatra hoe roviana ny miova izy, ny mankaiza ahoana. Satria izany ny style. Surprise, Hitako hein? tsara ihany. Nefa taty aoriana moa vokatry ny fahalalana. Izay no ela fa ny hevitro momba an'io dia izay. Mba Malalaka manao loatra ny kely. fijerena ny ambadika. Aseho imasom-bahoaka loatra ny lamba maloto. Ary tsy misalasala ny olona mino ny abobo samihafa. Zay ve zany Ka raha mahatonga anao mifangaro ao mitsoaka anatiny io eo e? ny zavatra marina, dia lasa sahirana ny mpijery hoe raha ho avy ny fotoana hiverenanao indray, mbola hino ve zahay? Hainao zany? Oh, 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 ry Tompo tia, oh. Zay, zay ny fanontaniana. Raha mbola, ka raha ho avy ny fotoana hiverenanao indray, mbola hifidy ve za? Aoka aloha fa tsy afaka hovaina. Asiantsika inona ny hamaranana azy, kilalaon-teny. Kilalaon-teny. Ianao no tokony nanery anao an'izay. Lasa nampatsiahiviko. Efa Zany niteny anao satria aho fa ianao mbola biaisé. niteny dia tsy Hainao ny dikany nenao. hoe biaisé. Hainao? Biaisé. Biaisé. Tahaka tsy hita maso. Ay. Biaisé, biaisé. Ya, kilalaon-teny sady mba miteste ny fahazoanao ny assimilation. Monsieur et madame, afaka. Ont un fils. Afaka? Afaka. Monsieur et madame afaka. Misy anaran'olona anie hoe resaka e. Misy anaran'olona hoe lalana. Ay. Ary monsieur et madame afaka ont un fils tsy hainao. Didier. Satria nahoana? Afaka Didier. Nahita izy. Rombo. Ah, pio ihany e. Na mbola mahita iray. Maninona ny ben'ny tanàna sasany, indrindra ny eto an-tanàna, no lazain'ny olona hoe arety mifindra. Tandremo, jeu de mots zany. Nahoana no mahazo surnom? Ny maire sasantsasany, indrindra rehefa manamboatra ny lalana. Ka alaina ny bus dia tokony hijanona eto dia lasa mifindra ery. Tsy azonao. Ah, Sarotra, tsy hainay ny- sarotra. Mila mifoka. Sarotra. Ay. Satria rehefa tonga eo izy, dia tondrony le arrêt. Mifoka e. Dia hoy izy hoe ty arrêt ty, alefa mankery. Hainao no mahatonga an'izany? Ty arrêt ty mifindra. Ah. Zay, tapitra, tapitra, sarotra be zany. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dupont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Mamelana ny voninkazo. Halako zao. Tsy mahazo Miaraka miteny zavatra hafahafa. Miarahaba antsika tsy maty fo aman'aina e. Salama aby e. Tiako ty leggings ty a. Legume? Leggings. Le anankiray sa izy miaraka ireo? Ty Le mijoro. izy mihitsy e. Ah. Mahafinaritra ty tena. Le ty ivelany aloha tsara fa ny ao anatiny koa. Izy ty rehefa ohatran'izao dia ohatran'ny hoe tsy olombelona le izy e. Ie. Ohatran'ny hoe le plastique le mannequin plastique ireny le izy. Ary le izy a, atsingangan'ny olona le izy a, le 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 ambony ireny ataony ambany dia aletiny ery amin'ny plage ery Io tsy mora amoron-dranomasina rovitra Majunga dadara ery. ohatra hoe manao fihetsika mahery, tsy mora rovitra io. Ay tsy rovitra zany, ay voatelina fotsiny ny dala. Fa ny olana amin'izy Voatelina? io zany rehefa amin'ny alana le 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 akanjo le maneritery ireny, vao miala le akanjo tonga de Fa za aloha efa efa in- efa indroa tratran'ireny zany hoe tsy hoe za zany aloha tsy hoe matavy fe be de matavy ranjo be fa misy olona miteny hoe mba manaova an'le pataloha le somary slim e de namonjy mariazy andry mandeha de jojobo manentana ery ambony de za nanao an'le pataloha pataloha tery galona fa slim a. de jojobo manao an'le hirany tiri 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 miakara anao Gottlieb ty micro de za le tsy mba mankany amin'ny tohatra rehefa ohatran'ireny fa manivaka pa ozy le izy na tsy anaovako an'le toile nationale Zay le tiri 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 zay. Tena Tiri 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 De pa. tamin'ny voalohany zany le pa satria miaraka amin'ny son a heveriko fa manao effet zany ry nini ao amin'le sono jereko lasa à l'aise be ako amin'le tiri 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 ay le pataloha ty a Azoko an-tsaina ty le tiri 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 amizay lasa patsipatsa. Tonga de patsipatsa. de tsy fa fa zao zao fa tsy tsy be nare- nahita le izy tsy Tsy betsaka narena angatsiatsiaka ve lah? Ay, ah, mafana aza mafana fa ny tena loza tena teneko anareo za nge ah ok hatreo ka hatreo hatreo fa tsy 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 satria tsy nitranga le izy tamin'izay Taiza le izy nitataka taloha sa tarina? tamin'ny Ka raha tapa-bolana misavaka izy zay. Zany ange Jojo Tamin'ny mivadika mois de- tansimena e. tamin'ny mois de Tiri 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 septembre. tonga de lakolosy ny mopera teo ihany teo. Ah, amin'ny sisiny zaitra le izy fa tsy rovitra zaitra Tata zaitra. Manomboka ay, manomboka eo avakin'Ankaratra eo a mandrapatonga tary atsoro mandidy tary zany hoe Tsanga ihany sahabo ny eo amin'ny 40 tatavitrana ny centimetatra eo Lasa lavitra zany hoe ihany za zany. zany za za koa zany e Faritry bongolava. za tena ohatr'izany mihitsy e ho an'izay nijery spectacle atao amin'ny eskandre mandeha zay mitondra lohatena izy ny lamba miady vita le izy de miantso ny olona haka sary de Cyril manao farany de de faly faly de mitsambikina fa io fil ny le moniteur rehetra ny le le conducteur teny nanaraka ny tongotry raha Cyril doly ta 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 de le écran le écran moniteur le prompteur le ohatran'izao zany tonga de simba fa isaorana moa ny miritsoka zany fa tsy nalainy tamin'ny karamako le izy aloha zany zay ny anankiray fa taloha manao bal tany amin'ny cercle franco malgache tany Ambatondrazaka de toile nationale tamin'izany le hitanareo hoe toile nationale ohatran'ny terigalina volomparasy tanora de rehefa hanaovana elaela any am-pianarana satria zoma vao sasana de lasa volomparasy antitra ny eo eo ambonin'ny fe eo fa izy koa tamin'izany sady velondrirana somary teritery satria fotoanan'ny disco Travolta tamin'izany ah, ery ambany efa natao poule fa mandihy amin'izay tonga de Noro Malala sy Nivo ndray alaiko manao disco io a born born to be alive born to be alive zay anisan'ny roi du disco tamin'izany Le volo akarina manao an'izao fa ohatran'ny tafo kabine tamin'izany nefa Travolta e zao e. De le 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 rehefa manao an'le disco manko le manao mihemotra mandroso mihemotra mandroso ireny. Mba ataovy hoe ah, tafona chalet. Tafona tranona fonctionnaire ambony taloha any province. De lasa de le manao disco de le mandingana lavitra moa tamin'ireny zany Born to be alive. Pa maheno an'izay, zay ohatry mitovy ilay tarehy amin'izao zao mihitsy. Pa! Tena eo amin'izay zany nefa Noromalala eto mijery be anivo efa mba mahafinaritra atao hoe pa nefa ato. Fa iny indray tonga de henoko satria le disco lasa lavitra be ny ato amin'le le izy. Au lieu de fohifohy, lasa lavitra de hoe Zay mankamana le manao slim rehefa mora rova. Il y a un talweg dans l'air. Aleo zany talweg zany le lohasaha mangina. Mbola any daholo ireo olona ireo a. Le tevana rovakin-dohasaha reny. Izy no roanta tsy Nandeha nody aho dia nisolo pataloha. Fa raha ohatra jerena avy any ambany aho zany le mandihy dia misy ohatran'ny étoile de David ireny ny eo amin'ny lavaka eo. An? Fa mbola tena tsorina mihitsy aloha zany fa dia mbola le ohatra Ny anay moa zany tamin'ny manao baolina foana. Le sliga mateviny ireny tamin'izany Taloha ny short nanaovana. atambatry zareo rehefa rehefa manjaitra ny short na amin'ny basket na amin'ny foot dia tataka izy rehefa eto dia lasa jupe. Impiry tratran'izany? Tena tsy manao jupe ianao. Fa za zany Atambatry zareo? Tsy azoko hoe atambatry zareo. Fomba fanjairan'ny zareo anazy taloha. Hitanao tonga dia mitohy ilay zaitra. Tonga dia mitohy manao ohatr'izao. Dia rehefa tataka zany avy eo tonga dia tataka dia mivelatra manao an'izao izy. Dia lasa ohatran'ny jupe. Lasa ohatran'ny jupe izy. Lasa mahazo aina zany rehefa avy eo. Zay moa Dia tonga la le hoe- tiako hitataka io. Tiako Dia tena hitataka io. le ragotte teo mihitsy ilay izy. Mahazo aina. Hoy izy lahy, ahoana ry azany ohatran'ny Madame. à l'aise be. Hein? Ohatran'ny à l'aise be laza aloha, ahoana ry aza ohatran'ny Mampahazo aina hoa. Hay fa jupe le izy a. Tiako dia Fa tiako za hoa hitataka tiako io. hiresaka an'ity le Za koa raha mahazo Iza moa aina. ny anarany? Za koa raha à l'aise be amin'ilay resaka. Le Emati moa Ah, ny raha anaran'le zavatra ohatran'izany cyclone be ty. da be. Raha zavatra ohatran'izany be da be. Emati ny anaran'ity cyclone ty. Tsy fantako fa ato amiko ato izy mbola tsy nahazo Le anarana. mec antaniny. Efa Emati ka. Efa- efa Efa nahazo Emati. anarana izy. Le mec ny antaniny. Ay, izay ny Emati. anaran'le Maty. Fa na ny Emati. lalany a, na ny paoziny a, na ny heriny a, ohatran'ny tena Batsiray. Batsiray 2.0 ty a. Zay mihitsy. Zao le soko. Le mbola taorianan'le levona teo. Ary maninona raha tsy atao hoe Batsiroa ty? Taorianan'ny Sudoku. Aorianan'ny Sudoku. Amin'ny talata. Amin'ny Afaka talata mba izy higaviana no- alarobia Izy eo amin'ny zany. talata eo foana Fa ny izy a, Anarana anaty tsisy anarana le. fa izy 13S zany 13S le- ny anarany ato. Hein, Fa efa Emati angambany izy teo. Eny, ah, ah, le anarana ange efa any daholo e. Ah, ah, efa nahazo efa efa Ematope. efa feno ny fepetra Maha Emati azy. maha maha cyclone azy. Tena ho avy le Maty. Efa nahafeno CV. Eh, Izy le focus ny goty izy Emati. Hein? Emati Emati, io tonga aty Emati, ino tonga aty. Ho avy le Maty. Eh, ary omaly koa zany nisy vidéo naniparitaka iny koa. Efa omena anie le direction. Ny avy any ranomasina, cyclone, saringainy, caleçon. Ah, tena tena tapitra kely ity ny cyclone raha anaovana hoe caleçon. Aiza. Misy Y Nahita le nahita an'izy daholo nga? Misy Nahita Y. an'izy daholo. Le tsika Manina le le izy six X ihany. Manina le izy ity ny atoditodika ohatr'izao. Hein? Dia avy eo le teny frantsay tena. Makaiza ny lalana Mon le Francis izy ty? fa tsy maha. Raha maha le izy a dia le sambo eny amin'ny reniranon'ny Frantsa ao Paris. Fa le izy mon bateau. Fa le izy tokony mon. Le- Lala le nahita izy, izy koa. Ah, tsy nahita Le izy- azy. Alefa, alefa. Mbola tsy Alefa nipoitra. makany indray. Mbola tsy nipoitra teto izy dia efa hitanay. fidirany a, ny Mbola tsy nipoitra fidirany a, teto dia Ho azy efa nahita dia efa kopy. ambonimbony Tsara kely sary. fotsiny. Raha ny Ah. vinavina ambonimbony kely fotsiny an'le nidirany teo izy. Zany hoe eo anelanelan'ny Tamatave sy Mananjary indray izy miditra. Le Raha ny roa efa vinavina. mifandamina dia avy any Emati. Rodrigue any. Emati. Ary izy ohatran'ny Efa avy talata any le eo roa foana le mifandamina miditra. elah ry a. Ity. Dia elah ry a, Ohatran'ny dia talata elah foana ry izy a. lasa miditra. Lasa aloha- lasa aloha tsapitoako a. Lasa aloha fa lasa aloha fa omeny Sa moa le ty. ray ay miovaova. Batsiraera ny sabotsy ny niditra. Basaera? Fa ty talata ka. Ay, ty talata vao hiditra. Ay, talata vao hiditra. Fa Ahoana tsy moa aleo zany? ve ry le roa mba hiangaviana dia mba mihodina dia mba any Mozambika avy hatrany. Zay Tokony mihitsy mandray ny tena anjara mba ny fanjakana irariana. mandeha mifampiraharaha eny mba any any moa zany Ity io resaka an zany fa sisintany. ny mampalahelo aloha zao ohatra hoe mananjary zao eo am-pananganana ny rava aloha nefa efa afaka andro vitsivitsy dia hiditra any indray le anankiray. Le izy zany ny olana ohatra ho an'ny mananjary a. Rivotra le indrindra ny tena olana. Betsaka. Ny rano moa zany orana moa tsy mbola nanano tany Ambatondrazaka zao hoe nanaona le afakomaly tamin'ny fidiran'ny Sudoku. Korotambolona. Fa na izany ary aloha raha roatina iny moa omena fotoana kely ny olona aloha anomena vaovao momba ny baolina kitra tamin'ny omaly a, dia resin'ny Liverpool tamin'ny isa roa no tsy misy ny ny ekipan'ny Baraka Inter. Dia ray no ray efa saika rarakopana mihitsy ny Bayern nampalahelo aloha fa zany hoe dia nahafaty ihany i Kingsley Coman tany amin'ny faraparany. Ray no ray a Bayern de Munich sy Salzbourg niady ireo baolina anankiroa ireo. Dia amin'ny roa sasany maraina ako no mijery. Eny Coman fa nahafaty baolina. Satria averin-dry zareo le baolina, vita le anankiray de mandeha le iray fa Division avy le eo. le Liverpool no jereko aloha. De Tsy mahafinaritra mihetsika mijery ny Mohamed Salah sy Sadio Mané. Ah, monsieur et madame Salah, eo indray ary. I Larissa mpanao exercice. Monsieur et madame Salah ont un fils. Hein? Zay de mba mitady e. Hein, de mba mamorona. Tsy hainao? Mohamed, Mohamed Salah. Izy devinette raha iny dia hafahafa koa isika monsieur madame. Iny ary zany ankamantatra. Zay zay zany, Iny zay. ary zany ankamantatra. Ah, fa mahafinaritra manao an'izay ho antsika rehetra zay mba te hanala azy any amin'ny fianakaviana any, a. Dia Monsieur azavaiko madame. tsara le izy hoe monsieur et madame, ohatra hoe Nandany Roger. ny lalana eny akany Morondava zany. Ah, ny tsotra indrindra moa zany de hoe monsieur et madame Gérard e. De monsieur et madame Monvusa, Monvusa. Ah, Ont un fa le fils, Gérard anarana tsy maintsy anaran'olona misy a. Misy fa Le tsy le azo. fanampin'anarana fa tsy afaka mamorona ianao zany. Ne nay ve nisy an'izany hoe mpamboly anana tsy maniry, misy anarana tena non ce n'est pas misy. Monsieur et madame Volasonoro nisy an'izany tany Morondava. Ohatran'ny Natay zao, Natay. De monsieur et madame Natay ont un Jean-Jacques Natay. ont une fille. Ah, Kalizy, Yasmina ny anaran'le Larissa. ankizy. Yasmina Tay. Fa taloha teto Madagasikara ohatra nisy ministre hoe Jean-Jacques Natay. Any? Ah, anaran'olona ministre tamin'ny Première République Jean-Jacques Ah, Natay. ah, Le izy mbola ka tsy anarana teo tsy tamin'izany. maninona e. Tsy maninona. Tsy maninona fa le- Anarana any anina manko tamboanjo. indraindray sao de le olona sao de manana manana Fa manana izy koa mety misy dikany mantsy any amin'le toerana any Ah. ivelan'le izy ohatra ny radio zay zao tamin'ny mbola kely de radio Célestin foana ny fiantsoana an'le ministre iny. Ay radio le izy. Fototeny hoe dio. De zay tamin'ny mbola kely de radio foana fieritreretana Fa le ry zay aloha raha Ministry mivozy tany fahasalamana. Ambatondrazaka na lamibandy. Izy any tiany la. Na Ah, lainga. Ah, de tsy ataoko le izy a. Manjary. Fa ny anarana tena malaza Mifomankazo. amin'izao zao imbiky a. Anontaniana ihany ny olona inona dikan'ny imbiky tsisy mahavoavaly. Nefa teny gasy ny imbiky. Ary ny imbiky raha ny tokony izy Y ny fanoratana ny farany. Fa Ny tsy azy i kely. kely. Ny azy i De kely. eo no mahagaga anahy hoe avaiza zany le teny anontaniana inona dikan'ny biky. Ny anahy zao raha ohatra ka hoe ny anahy a. Ah, any amin'ny- satria avy any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara le izy a. Mba valio le Imbiky ialahy no nandeha tany. Zanaky Tsy imbiky mitsiky, tsy imbiky mikipy. Izy mitazona ny tombo-kasem-panjakana ny rainy Imbiky tamin'izany anakile. fotoana izany a. Anakile. Tanany omena anazy ny clé. Omena imbiky ana clé. De ny zanany ary maromaro ny fianakaviana imbiky a. Misy etsy, misy eroa, misy ary. De ity anankiray ity Herilaza. Ary efa Herila, efa ela no nainotsika an'io anarana Herilaza io tao anivon'ny fitondrana raha-panjakana tao. Na tamin'ny andro teo aloha na tamin'ny andro zao a. De moa izy zany izy zao a de misy zavatra hafa mipoipoitra indray. Ka Société izay tena koa misy. fantako firy mbola manana firy minitra eo tsika mandry. Ray minitra le te tsy ampitantarako zavatra anankiray mampalahelo sy mahaontsa ny foko mihitsy ilay izy a. Fa meko ihany aloha ny paty aloha zany fa misy rangahy anankiray zay mamonjy toerana famakiana boky isan'andro ary toerana misy connexion isan'andro ary toerana anaovana connexion gratuite isan'andro isan'andro de hitako foana io olona io isan'andro isan'andro de hitako foana io olona io ary de nampametra-panontaniana ny tenako hoe fa inona ny fikarohana ataony de nanolotra taratasy moa izy hoe fa inona moa zany no tena ataonao de nanolotra taratasy izy a manao fikarohana momba ny fitsaboana nentim-paharazana de misy miteny gasy misy miteny frantsay izy de anisan'ny olona azo lazaina hoe malotoloto fiakanjo tena malotoloto fiakanjo ary tsy de tsara fiakanjo mba ilazana hoe sahirana izy ara-pivelomany ny hafarany tafahoana tamiko izy ary de niresaka hoe zany eo izy izy olona nanana asa tena nahavelo tena mihitsy teo aloha teo e fa saingy noho ny tratran'ity le amena ara-pahasalamana ity de asiantsika dokam-barotra kely anie ahitantsika an'izany. Tsy haiko na ho voatantarako na tsy voatantarako. Monsieur, madame. Sady mihinana farilaka amoneno. Fa loatra fa hihinana farilaka hono izy raha tsy azonareo e. Efa miteny sady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka ny sakafo izy dia farilaka no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no farilaka mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilaka no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy ho lovain'ny taranaka fara-mandimby. Saotra farilaka. Farilaka mitombo am-pifaliana. Misy ny tsirony vanille sy banane. Eh, fantatrao ve fa misy pneu tsara sy mifanaraka amin'ny tetibolanao? Tena matotra ve? Mbola tsy hainao marina ny pneu Nankang! Nankang, tena azo itokisana, matanjaka ary maharitra. Nankang, maro isafidianana ho an'ny fiara rehetra toy ny fiara fitaterana, taxi-be, quatre-quatre, fiara tsotra, camion, moto ary scooter, na ho an'ireo mpifaninana aza. Sady afaka jifainao eny amin'ny mpanjara sy mpivarotra pneu manerana ny Nosy. Mendrika ho anao ny Nankang! Maro domoka fa nampiasaiko fa France Call fo ilaiko. Io tsara e, io meva. Mora sady efficace, Monsieur Moustique tsy hita trace. Monsieur Moustique tsy hita trace. Ka za miala Manitry tsy manepotro Mandiny jusqu'à maraindraigny. Yeah. Matory am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Fa inona no mbola ataonao ao e? Tara eto isika an! An? Fa tara any amin'inona? Ka andeha hividy ireo ranomanitra Aigle d'Or e! Ranomanitra Aigle d'Or? Efa tena misy kay fa tsy nofy intsony. Ie, tsy manofy ianao. Ranomanitra roa vaovao be no novokarin'ny Aigle d'Or ho antsika. Natao ho an'ny lehilahy ary mety ho an'ny vehivavy ihany koa. 100% vita malagasy, 100% Aigle d'Or, miaraka aminao isan'andro. Ny ranomanitra sahy, voaravaky ny hanitry miavaky ny hazo, maneho fahasahiana, hery sy tanjaka. Ary ny ranomanitra lafatra, hanitra manaitra, mariky ny famirapiratana sy ny firindrana. Ranomanitra tsara kalitao, azonao amin'ny vidiny 79 alina ariary monja. Hitanao eny amin'ny magazay Aigle d'Or. Tongava haingana sady ity ny fanomezana tsara indrindra ho an'ny olona tianao. Ho any amin'ny Aigle d'Or izahay izao dia izao. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Hay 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 hay. Simba ny fiara, inona no atao? Misehatra amin'ny fitaterana olona na ny entam-barotra ve ianao? Arovy ny mpitatitra sy ny olona na ny entana entiny. Ataovy dieny izao ny fanamboarana rehetra ilaina hiatrehana ny fararaon'ny fitaterana. Aza matahotra, ny banky dia vonona hanampy anao amin'izany ary mety hahazo fihenam-bidy amin'ny zana-bola hatramin'ny 50% ary ianao, eny, mety mihoatra izay ary. Fanomezana be ihany koa amin'ny famerenana satria rehefa mandeha tsara any ny tsena vao mamerim-bola ianao. Aza tara zalahy e! Antsoy ny 032 03 555 44 na ny 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44. Accès Banque, tsotra ery! 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana hanaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaimpoana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Ne ratez pas, des sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à l'enceinte Jumbo Score Ankorondrano tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de vaccin qui vous convient. Janssen, AstraZeneca, Sinopharm et Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Satria samy manan'olona iray tena manan-danja isika. Satria isan'andro dia afaka mampatsiahy azy izany isika. Satria ireny fotoana mamy ireny dia mety hiseho n'aiza n'aiza ary amin'ny fotoana rehetra. Ary satria ny fizarana izany eo no ho eo no mampamiratra kokoa ireny fotoana ireny. Amin'ny Saint Valentin, miaraka amin'ny Be Fitia, mahazo antso 60 minitra mankany amin'ny numéro orange iray amin'ny sarany 800 ariary. Azo ampiasaina mandritra ny 24 ora. Antsoy ny 224 étoile 3 étoile numéro ilay olon-tianao. Tolotra hatramin'ny 27 febroary. Fitiavana bebe kokoa hatrany miaraka amin'ny Orange. Orange. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Inscrivez-vous pour le nouveau semestre. www.cnam-madagascar.g 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Tolory fanomezana miavaka ny olon-tianao miaraka amin'ny magazay Cosmos. Hatramin'ny 21 febroary izao, araraoty ny tolotra manokana ho an'ireo mpifankatia manerana ny magazay Cosmos. Hisy koa ny fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana maro samihafa. Ankoatra izay dia mandraisa anjara amin'ny fifaninanana sary, photo booth, sonareo roa ny tsara vintana, azon'ny loka séjour en pension complète amina hotely lehibe izay ahitana magazay Cosmos. Any amin'ny magazay Cosmos ary ny fotoana. Aza adino ny olon-tianao fa hatramin'ny 21 febroary izao ny tolotra. Cosmos, votre partenaire de confiance. Mitady plan kaly ve? Malalaka sy calme tsara? Sady eto amin'ny ville ihany? Food court vaovao Tana Garden. Toerana milay be raha hikala atoandro. Na hanao plan miaraka amin'ny akama, hirevirevy sy hanandrana ny spécialité an'i Chez Taty, Jack's Laoka, Minute Jack, Biggie Burger, Biscotte, Snack Grill. Tongava amin'ny Food Court Tana Garden. Plan vaovao milay be sady mahafinaritra ery ao amin'ny Avance Center Behoririka. Sady mihinana farilaka amoneno. Faly loatra fa hihinana farilaka hono izy raha tsy azonareo e! Efa miteny sahady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia farilaka no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no farilaka mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilaka no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy. Ho lovain'ny taranaka fara aman-dimy. Misaotra Farilaka. Farilaka, mitombo am-pifaliana. Misy amin'ny tsirony vanille sy banane. Fotoana izao hijerena anao Vegas ao amin'ny bouquet Canal Plus. Ny 8 ora eto Madagasikara. Alakamisy faha 17 ny volana febroary 2022, tonga soa aman-tsara indray ato amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika ary manasa antsika rehetra hanaraka izany hatramin'ny farany. Ny toetr'andro no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Nafeno fepetra ka mitondra ny anarana hoe Emnati ilay faritra andro ratsy ao amin'ny ranomasimbe Indiana. Tany amin'ny manodidina ny 1900 kilometatra atsinanan'Antalaha no misy ny ivony. Mitondra rivotra manodidina ny 65 kilometatra izy ary tafio-drivotra 95 kilometatra. Mikisaka manana hafainganam-pandeha 19 kilometatra izy isan'ora ary mikisaka miakandrefana. Mitombo hery hatrany izy io ary mahitana rotsak'orana maro dia maro miaraka aminy. Eo amin'ny pejy politika, vonona hiroso amin'ny fanavaozana tanteraka ny lisi-pifidianana ny Ceni, hoy ny filoha lefitra omaly nanoloana ny mpanao gazety. Saingy mila sy mitaky ny fepetra rehetra ho feno ahafahana manatontosa izany toy ny fepetra ara-bola, ny fepetra izay faritan'ny lalàna. Ny tena mety hoy ny Ceni dia amin'ny fotoana izay fiakaran'ny vokatra sy tsy maha be orana no hanatontosana izany fanavaozana tanteraka ny lisi-pifidianana izany. Eo amin'ny resaka sosialim-bahoaka izay mbola manodidina ny loza takaitra navelan'ny rivodoza Batsirai dia fiarabe miisa 15 no nanainga tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina Mahamasina omaly hihazo an'ireo faritra izay tena nitondra faisana noho iny rivodoza Batsirai iny. Vary tsinjo no entin'ireto fiarabe miisa 15 ireto. Tonga nanatrika izany ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta. Mbola ho avy miandalana ny anjaran'ny faritra hafa hoy hatrany ny lehiben'ny governemanta fa dia ireto aloha no tsy maintsy nalefa maika dia maika mba hahafahana mamonjy ireo toerana niharam-boina any amin'ny faritra atsimo atsinanana ireto. Eo amin'izay takaitra navelona Batsirai izay hatrany taorian'ny antso vonjy nataon'ny fitondram-panjakana malagasy dia namaly ny antso ny governemanta alemana ka mpilatsaka an-tsitrapo miisa 25 no efa eto an-toerana avy amin'ilay atao hoe THW na ilay hoe Agence Fédérale de Secourisme Allemand izay efa eto an-toerana izy ireo ary andeha hihazo an'iny faritra atsimo atsinanana iny hitondra ny fanampiana indrindra amin'ny ara-materialy entina hanampiana ireo vahoaka izay traboina noho ny loza nateraky ny Batsirai hatrany. Fa ny tena isan'ny nisongadina amin'izany dia ny fitondran'izy ireo rano fisotro madio ho an'ny faritry Vangaindrano sy Nosy Varika satria hoy izy ireo dia hita fa tena Maloto tanteraka ary tsy azo kitihana sy sotroina intsony ny rano any amin'iny faritra iny ka izay no isan'ny tena anton-dian'ireto mpilatsaka an-tsitrapo alemanina ireto. Mbola hiasa sy hitombo moa izy ireto hatramin'ny faran'ny fahatapaky ny volana avrily ho avy izao. Eo amin'izay sosialim-bahoaka sy ny Batsirai izay hatrany dia ny FID izay efa mpiara-miasa hatrany amin'ny minisiteran'ny mponina ka anisan'ny tompon'antoka amin'ilay tetikasa amin'ny fanatsarana ny fari-piainan'ny mponina dia tsy mitazam-potsiny amin'izao loza nafitsoky ny Batsy iray izao ka nanatontosa sy hanatanteraka indray an'ilay atao hoe asa vonjy voina izy ireo. Faritra maro araka izany no hanatontosaina an'ity asa vonjy voina izay karakarain'ny FID ity mazava ho azy fa asa atakalo vola izy ity ary hisy fotoana hanatontosana izany any amin'ireo faritra tena niharan'ny takaitran'ny Batsy iray. Tontolon'ny fanatanjahantena no hamaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity noho ny valanaretina Covid 19 izay isan'ny mbola mianika manerana an'izao tontolo izao ary tsy afa-bela amin'izany i Comores dia nahemotra ho amin'ny volana jiolay izao indray ilay IHF Trophy eo amin'ny taranja handball izay tokony ho tontosaina atsy Kômôro ny volana avril izao. Araka izany dia misy ny fiovan'ny fandaharam-potoanan'ny Federasiona malagasin'ny handball ka ny fampivondronana faharoa izay tokony ho tontosaina tamin'ny volana febroary ity dia ho ahemotra amin'ny volana aprily ary ny fampivondronana fahatelo farany mialohan'ny andehana andehanana hihazo an'i Kômôro dia amin'ny tapaky ny volana jona no hanatontosana azy araka ny fampitam-baovao hatrany teo anivon'ny Federasiona malagasin'ny handball. Fa eo amin'ny baolina kitra, namoaka an'ireo fandaharam-potoana ho an'ny lalao tara ny eo anivon'ny OPL na ny Orange Pro League ka isan'ny akaiky indrindra amin'izany ny lalao izay hifanandrinan'ny Zanakala Football Club sy ny Elgeco Football Club izay hotontosaina any Fianarantsoa amin'ny fahatelo amby 20 ny volana febroary izao. Any amin'ny fahenina ambin'ny folo ny volana marsa kosa ny lalao tara teo amin'ny andro fahenina ho an'ny Trois FB sy ny Zanakala ary amin'ny faha 23 ny volana martsa ny lalao tara tamin'ny andro fahafito ho an'ny Elgeco sy ny Trois FB izay etsy amin'ny kianjan'ny Elgeco kosa no hanatontosana izany. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Manasa antsika rehetra hatrany anjohy tsy tapaka ny fandaharana rivotra Imandry no tetsy amin'ny tantsoroka teknika. Mpandekam Randrianabo no nanomana sy nanolotra izany ho antsika rehetra. Mirary tontolo andro mahafinaritra eo ambany fitarihan'Andriamanitra. Ho fankasitrahana ireo hira mendrika indrindra tamin'ny taona 2021, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Music. Variété. Indry irery, Lemara. Namako, Poopy. Omaly tolakandro, Tana Groove. Tapitra eo, Fitia. Valivato, Samoela. Raiso Abirakoto. Mandraisa anjara, fidio ny hira nankafizinao amin'ny sms Orange 032 32 00 766 na 033 56 00 766 sy 034 34 00 766. Code VAR. Tiako namako. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Hay, androany le fitokanana an'le stade eny amin'ny Madagascar Espace. Ao a. Ie, anisan'ny amporisihana ny rehetrarehetra mpankafy Ao baolina a. kitra indrindra fa mandeha zao. Efa mandeha. Efa mandeha tsika. Tsy maninona fa androany le fitokanana an'le Mbola vao mitady tany. Fa nisy namidy mandry zay tao anaty kitapon'ny lery. Sao de misy hividy ah sao de misy hividy tany ozy lery sachet misy tany navoakany avy tao. Ty tena bandy. Firy kilao? Tsy haiko ah kelikely any le navoakany tao. Fa le Nametra-panontaniana tao. Aiza? De ohatrinona? Le manamboatra an'le kianja synthétique ohatran'ny tsy de sarotra be loatra de manahoana loatra araka ny eritreretana azy. Ah, araka le Fa any amin'le araka- entretien-n'izy io no tena zava-doza amina tambo. Satria misy an'le kivatovaton-javatra ohatran'ny plastika ny-javatra iny ka arotsaka ao anatiny ao isaky ny isaky ny vanim-potoana. De iny zavatra iny an, melana tsara le tany. De melamelana tany. De asorina indray, soloina hafa indray. Ka iny mitovy amin'ilay fanasiana an'ilay soufre, le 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 ino moa izy teo, le ranon-javatra, ranom-panafody atao anaty piscine. Satria firifiry moa izay olona hitako nitonona manam-bola izay, asiany piscine ny tokotaniny. Fa rehefa jerena izy, fa maninona ity no tsy asianareo rano? Hum, lafo be ilay izy. Hay ilay manamboatra piscine, vita. Faly ilay manao an'ilay entretien ilay izy. Zava-doza amin'atambo. Ah, tsy hoe fa za spécialiste Satria- mihitsy aho zao. Hein? Efa mahay be aho. Amboarina le piscine de vita soamantsara mihitsy satria manambola izy anamboarana le piscine. Fa asiana rano aloha voalohany indrindra efa mifampitady amin'ny jirama. Iny vita aloha ny ray aman-dreny ampidirina le rano tsy olana. Fa io rano io ihany tompoko no ahodina. Fa tsy hoe akory hoe ariana le rano de mampiditra rano vaovao rehefa maloto ny ao. Fa io rano io ihany no ahodina atsy amin'le machine atsy ary io ny entretien le machine ny zava-doza. Satria tsy maintsy ampidirina produit ao de iny produit iny mitsofoka ato anaty piscine mamono ny lomotra isan-karazany sy ny bibibiby sy ny zavazava-maniry ao anatin'io ranona piscine io. De misy an'le fofofofona zavatra hafahafa ohatran'ny chlorine. Iny fofona chlorine Misy no chlore le izy a, de Fofony misy flore ahoana? misy Kianja chlore le izy a, synthétique. de misy base a, de misy carbonate zany, De bicarbonate. tsy haiko mihitsy le. De misy alamo. Fa le izy zany ohatran'ny tsy de olana loatra raha ohatra ka hoe milomano ianao, milomano ianao, le mbola tsy mahay milomano iny de mitelina rano. De izy zany mandrezatra ianao, mandrezatra chlore. Za ty mahay mandrezatra foronina. Inona indray le reto Ah, tonakona? ah, raha tena zanako sao zany nanamana tsy fa tsy azo lazaina izy izy satria izy mihaino rivotra izy Fa ny mangetotra foronina tsy Mihaino haiko. rivotra izy am'izao. Fa izy ny tompon-dakany Ah, misy bandy mahay mangetotra foronina. Tompon-dakany Antananarivo Andrefana amin'ny mandrezatra. Ary ry zareo mianadahy avy ohatran'ny toa spécialiste an'izay mandrezatra izay. Ndana Fa mankany ny e. rezatra tena mandeha ny azy tsara, mamorona izy vao may loza. Ah, mijery izy zao de mino aho fa hiteny eto izy hoe le tia. Ie, ka ho tohizako le fitantarana Mijery an'le sady rangahy teo a, zay ohatran'ny niafaran'le resaka moa zany hoe te hanao antso avo ho an'izay malala-tanana zany mba hanampiana an'le ry. Ny antony de zao, nanana ny antom-pivelomany manokana izy teny atsimotsimondrano teny. De rehefa tonga moa ity ilay fihibohana ara-pahasalamana ity a, noho ny vokatry ny fisian'ny valanaretina, de tsy de nandeha le fivelomana, le antom-pivelomana. Any keny tsy pozipozy teo izy, nefa izy a de nanana vina mihitsy a, mba tena hoe andefasany ny zanany mianatra any an-dafy. Zay neritreretiny fa io no anisan'ny mba zavatra anankiray anisan'ny mba hanavotra azy eo amin'ny fiainana. Saingy toa ohatran'io indray koa no nampisy olana tamin'ny fianakaviana, raha ny fitantarany a, de nisy olana fifandraisana zay tsy voatantarany loatra ao anatin'le fampiresahana aminy, de nisy tsy fifankazahoana teo amin'izy mianakavy. Ny hafaran'izay rangahy zay dia matory isaky ny hariva ato ambany arkady ato. Isaky ny hariva izy lasa matory ato ambany arkady ato, ary de foana daholo ny zavatra kely mba tany an-tanany tany, indrindra indrindra indrisy ny voka-pikarohana nataony nandritra ny fotoana naharitraritra mikasika an'ity fitsaboana nentim-paharazana ity. De toa ohatrany hoe miverina manao an'ilay fikarohana indray mandeha izy satria nampirimina tao anaty cahier, nampirimina tao anatina disque flash le voka-pikarohana ireny, de nisy nipeka tetsy amin'ny arkady tetsy amin'izy le matory ety. De tsy manana n'inon'inona mihitsy izy zao, ary raha ny fitantarany de tena sahirana de sahirana izy na ny sakafo hohaniny, zay tsy ho teneniko etoana hoe inona le sakafo hohaniny, fa mety angotsiko angamba ianareo maheno an'izany hoe ay ve zany de mety mahavelona. Eny tompoko, mety mahavelona. Rehefa César. miresaka amina olona anankiray mantsy ianao a, de hitanao avy hatrany hoe misy fahavoazana ara-tsaina ity olona ity izany, tsy de tena norme ity olona ity izany. Fa miresaka amin'izany olona izany ianao a, de tena henonao hoe misy bagage ao anaty lohany ao fa tsy hitan'i lery ny amoahana azy. Ka raha mba misy zavatra azontsika anampiana an'izany olona izany re, César. atero aty amin'ny RDJ aty a, tsy de tena vola loatra no ilainy aloha raha ny firaisana, tsy de tena vola loatra fa fitaovana iasana na cahier zany na stylo zany na fanampinampiana madinidinika izany eo satria flash ohatra de efa anisan'ny flash disque zao no nomeko anazy tamin'ny omaly iny an, ka raha ohatra ka misy zavatra azonareo anampiana azy ohatran'ny hoe connexion ohatra hoe toerana misy connexion azony anaovany connexion tena mba afaka hivalaparana satria de mila mi-connecte izy amin'izay fikarohana ataony zay an, de mba raisina an-tanan-droa de mba teneno aty amin'ny RDJ aty an, aza atao adresse aty amiko tena ialako tsiny. Mitenena aty amin'ny RDJ aty ianareo a, dia misy moa ny olona afaka mandray an'izany ato a, mety hevitra ihany koa, hevitra koa ilaina fa tsy dia voatery vola aman-karena na zavatra omena ilay izy fa ny hevitra koa dia raisina an-tanan-droa, raha misy afaka manoro hevitra hoe ndana rangahy ity makatsy fa mety misy olona mandray anao ao na mety misy olona hanampy anao ao a, tsy maninona izany fa dia misaotra betsaka mialoha daholo e, ho an'izay afaka manampy. Tsy ho teneniko ny anaran'ilay olona ary tsy ho teneniko ny toerana ahitana azy isan'andro na isaky ny mihetsika fa dia ho eto fotsiny tongava eto. Eh, zay, misaotra. Fa le an'i Ra César ty Rafaneva fa ny an'i 519 aloha ato zany toc toc le monsieur madame ndray ty ataony ty a. Sébastien Loeb hono et Sébastien Andretti. Eny sarotra aloha zany mila mifoka kely zay. Ah, fa ny an'le bandy ato hoe ke monsieur madame ampikipofa zay ranga tsy mahita tena rano fa ngo dia mampatahotra be zany a. Sao dia hiteniteny miditra amin'ny radio mivantana avy any Ambanja eo indray aho ka manjary manahirana be raha io. Ah. Eo kabesy kabaly eo. Eh, eo moa zany ny, ny namana Bandekama raha nijery baolina izy tamin'ny omaly. Ah. Tsy nijery? Amin'ny ankapobeny ny baolina hita tato ho ato tao anatin'ny Premier League sy ny Ligue des Champions zany dia misy ny atao hoe vatolampy ampiandihizana ohatran'ny Bayern de Munich fa niampanampana omaly nanaovan'i Salzbourg. Tsy Bayern de Munich no tsy nanao ny baolina fanaony mahafinaritra satria tao daholo ry Gnabry, ry Coman, ry Lewandowski, ry ohatr'izany. Ry- Fa tao anatin'ny mafy Bundesliga Salzbourg ny contre taminy. Tao anatin'ny Bundesliga farany teo ange resy i Bayern e. Re- Resy Bayern. Ka noho ny mahatonga mahatsara an'izay dia mahaliana ny mahaliana zany le izy na Ligue des Champions ary. Dia eo ihany koa zany ny baolina mifanaovan'ny Liverpool sy Livercock. Inter Inter de Milan a. 2-0 le izy teo a. Le hoe esorina zany Mané dia mahafinaritra le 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 fandehan'ny baolina zay ny différence tamin'le CAN satria ho an'izay miresaka baolina moa ny fanapahan-kevitra hiditra surface raha angamba tena mbola hafa mihitsy le le baolina tena tapa-kevitra satria zay ny zavatra tsapantsika tamin-dry Burkina-Be sy tamin-dry Guinée Équatoriale tokony Ah! Dia Any tokony tokony baolina dakana zany e. Satria maly Tady zao le an'le score. tena maly zao a. Tady Misy an'le baolina. baolina misy baolina maty matin'ny afakomaly, matin'ny Maly, baolina Bernardo matin'ny Silva. afakomaly. Afakomaly, baolina matin'i Bernardo Silva. Tena hita mihitsy hoe fahatapahan-kevitra. Neny Mbappé tamin'ny afakomaly koa mbola mba Ay. ny zigzag izy. Ah. Fa ny tany amin'ny CAN matetika nisy nitazona ela zay, tena be loatra ny ekipa mitazona ela zay rehefa hiditra surface. Ny ekipa, ny joueur koa anankiray satria Ny ohatran'ny olona te hiseho nizava- imason'ilay mpijery izy hoe za mavoa a. Satria fantapantany fa ao anatin'ireny CAN ireny anie ny fitilian'ny avy any ivelany, avy any Europe any ny joueur hoe misy bandy mahavoa aty fa tsy hitantsika. Ireny le tonga any ny agent de ny inona moa izy ity ny le mpitsirika mpitsirika mpilalao e. Dia lasa manao kely, eh, azoko ihany. Le mpitsirika mpilalao any amin'ny CAN Zany no ary fa nanoresahako ny Mainakely Ruffin eo amin'ny hoe ao ry Diso ilay omaly sary amin'izay. tamin'ny- Dia avy eo lasa diso mijijy baolina ela loatra. Baolina efa tokony ho pasina mbola tazomina ihany. Ary izay zavatra izay no lasa nanimba ny CAN Francis verenako kely le hoe agent recruteur. Misy hein? misy mpitsirika. Tany angaha Roro? Misy mpitsirika hein. Ag- ah, Mandeha ie, tany Roro agent ve? de joueur Roro fa agent Agent de recruteur joueur. zany le mitazana maka an'ireny mpilalao ireny. Inona no mahatonga an'io hoe lasa nanimba an'le CAN? Teo aloha hein, zay no nampiakatra ny avo lentan'ny teknikan'ny CAN, avo lentan'ny CAN zany, satria lasa teo hilalao any amin'ny club matanjaka daholo le bandy ireny dia miezaka ny mampiseho Mampiseho zavatra ny tsara. aminy. Noho ny efa taty ela, efa saika bandy milalao any amin'ny club matanjaka daholo no miatrika CAN amin'izao fotoana izao a, dia inona ny zavatra nisy? Ohatran'ny CAN farany teo, lasa mitandrina ilay bandy sao haratra. De lasa tsy manome maximum zany ny zavatra misy any aminy izy a, fa mitsitsitsy hoe ah sao de maratra aty a, Tena very fihinanana any a. Tena possible mihitsy zany. De zay no nahatonga an'iny CAN iny a, hita hoe nihidina. Za manko rehefa tena mandinika an'i Algerie sy Riyad Mahrez a, tsy hay hoe tsy hay hoe Reny e, ny vokatry ilay fitandremana ao anatin'ilay izy sao dia manana olana any amin'ny club koa dia manao mitandritandrina be manao baolina ary tsy itovizany amin'ny CHAN izay. Any ka lasa mihazakazaka any amin'ny CHAN ny jereo ange ny niveau an'ny CHAN sy ny CAN e, voan'ny CHAN, ouais CHAN, voan'ny CHAN a! Za nefa saika hanao hoe monsieur et madame Bavy ont un fils chinois. Voan'ny CHAN ny avo teknikan'ny CAN teo raha tena mana raha tena naharaka an'ny CHAN sy ny CAN. Ny anah aloha zany ny eritreritro teo Satria ampijerena le an'iny CAN iny a, mpilalao na dia hoe tiako ara ry Aliou Cissé sy ny Sénégalais a, raha latsaka tao anatin'iny CAN iny rangaha ny Barea nisy natotona tsara mihitsy. Zay indrindra. Fa eritreritra zany a. Eritreritra izy fa za koa Le nefa Barea lasa version ohatran'ireny. firy? Le nanao an'le CAN Le hoe 2019. CAN 2019 na le farany teo fotsiny ary Le farany na le teo. farany teo fotsiny Le ary efa le no misy hoe an'i Lapoussin, ohatra ça va. nandeha nanao an'iny CAN iny de nilazanareo fa mety tsika ny tonga Sao de mba hevitsika gasy Ah, zay. tsy hevitsika Ah, gasy fa le resaka mijery. Eny miteniteny e, eto amin'ny radio hevitsika zany. gasy fa tsika gasy e. Malagasy anie no miresaka anazy. Satria mantsy efa ela ihany nahenoako hoe mahay baolina tsika gasy io tamin'ny andron'ny club M tamin'izao national mihitsy ary fa mbola tsy club M. Fa rehefa tena jereko eo anivon'ny sehatra afrikana ohatrany tsy de hoe de nanahoana loatra isika fa eo eo ihany e, tsy hoe ratsy be koa anefa fa teo eo ihany. Mpahefa-dalana eo na ny ekipam-pirenena zany na ny club zany nisy an'ireny AC Sotema reny efa lasa lavidavitra nanao tamin'ny iza nanao tamin'ny Bendel Insurance ny Nigeria isy i BFV BFV tsy Bendel Assurance fa Bendel United. Bendel fa nisy Ah. Bendel Insurance zay koa tamin'ireo mandeha ka Tsy BFV no Fa- fa tsy nanao tadidiko iny tamin'ny tsy Ah, tsy Sotema zany tadidiko zay ny nanao Sotema na DSA. De ie, De iray tamin'izay ny nanao tamin'ny an'izany fa Ben. tsy fantako na firy amin'ny de finale nanao tamin'ny Masakena Monsieur et madame Nanao tamin'ny Bendel n'ont Masakena. pas de fils. Ah, Masakene de Masakena DSA ny ny teny Mozambique tamin'ireny. ireny. Ah. De nisy DSA. latsaka tamin'ny hélicoptère reny ry leroa ny miaraka amin'ny para eo ambony terrain famonoana lolo be eo tsisy ohatr'izany mihitsy. Zay zay zavatra zay zany no tiako tenena hoe satria tsika gasy a, tena adala angamba ny gasy raha hiteny hoe tsy milay ny gasy e. Fa tsy maintsy hiteny foana tsika hoe milay ary manambony an'ilay izy ato anatin'ny lohantsika ato. Fa rehefa tena jerena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, eo eo ihany tsika gasy ka, tena eo eo ihany. Le De izy aloha zay zavatra zay ny no tena anahy aloha ny tadidiko a. amaliko an'izay kosa raha resaka baolina de izao e. Nanao CAN tsika iny. Ary ny dingana atao manao an'iny tsy hoe tonga de nandeha nankany amin'iny tsika fa nisy zavatra natao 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 ihany. Za zany afaka mitanisa firenena 25 afrikanina ka ny 10 amin'ireo nanao CAN foana fa tsy tafakatra deuxième tour mihitsy akory. De misy ekipa anaky 15 tsy ary nanao CAN mihitsy fa Madagasikara efa nanao zany hoe ny dingana mankany amin'ilay izy satria raha ny contrat tamin'ny RD Congo, ny contrat tamin'ny Nigeria, contrat tamin'ny Egypte tamin'ny fotoanan'ny Menakely Rufin tsika, matoa tsika zany mahazo score 1, 2 efa misy atotona ihany isika. Sarotra amin'ny firenena mahantra aty Afrika ange ny songadina ohatran'izany satria les plus les les 10 pays les plus pauvres du monde tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ay any an-damositsika any ry Burkina Faso sy ry Zambie sy ry Mozambique fa isika kay fa fa un des pays les plus pauvres du monde tsika. Ah, quoi. Ary raha vao miresaka zay un des pays plus pauvres du monde zay tsika, tadidiko ny ray aman-dreny tsy haiko folofolo taona de 11 taona teo nidinihina tao amin'io antenimieram-pirenena io ary nambara tao fa de nahazo an'ilay famatsiam-bola avy any amin'ny Banque mondiale sa FMI angamba tsika iny ka io de tafiditra ao anatin'ilay hoe IPPTE. Ny IPPTE amin'io rehefa de faly anie zany député nahazo an'io zany. IPPTE? Initiative, hein? IPPTE? Initiative des pays pauvres très endettés. Zay no anisan'ny anaran'ilay famatsiam-bola io. Ka dia mahafaly anay zany manambara amintsika fa dia azontsika ilay famatsiam-bola ao anatin'ilay tetikasa IPPTE any. Oe! Nisy député nitsangana mihitsy tamin'izany. Initiative des pays pauvres plus endettés. Zany hoe isika zany le firenena faran'izay mahantra sady be trosa indrindra fa nahazo ilay famatsiam-bola faly. Ilay famatsiam-bola nahafaly fa tsy neritreretina hoe kay ity zavatra ity ho an'le mahantra sy le be trosa indrindra. Indrindra eto ambonin'ity tany ity. Zany hoe mampite eritreritra ihany le izy hoe marina tokoa ve zany? Eny, marina zany ka azo atao ahoana ko, io ny zava-misy marina ko. Ianao ve afaka ny hiteny hoe ah, lainga rangahy zany manambany anay nareo? Ambany tsika e. Fa de anjarantsika ny manana an'izay toe-tsaina izay hoe ah, za rangahy tsy manaiky an'izany ho ambany zany satria ny mari-pandrefesan'ny fahantrana andry zareo vahiny io ataon'ny mari-pandrefesana eto io. De mbola iverenana ihany ilay toe-tsain'ilay anglisy anankiray hoe ataovy refina fandre-, re-, re-, refina hoe tsy fandrosoana amin'ny eritreretan'ny tandrefana azy izy ity fa refina fahasambaram-piainana. Fa mba fantatsika moa fa ny olona samba-piainana indrindra hono eto ambonin'ity tany ity de ny Peroviana sy ny Nigeriana. Misy mari-pandrefesana azy zany hoe sambatra izy zany ka n'inon'inona lazaina hoe mahantra ireo firenena ireo, sambatra izy. Zay no tiany. Ary tsy mitaitaina izy hangalatra raha alina ao an-tranony. Sambatra izy e, na misy mangalatra ary dia efa zatra an'izany ny fiainany e. Dia hoe anatin'izany hono izany an, hono fa tsy fantako le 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 ireo mason-tsivana nandrefesana an'izay fa dia anisan'ireo, anisany hoa fa tsy hoe ry zareo no voalohany, anisan'ireo firenena ambony amin'ny tahan'ny fahasambarana ny mponina ao aminy ny Peroviana sy ny Nizeriana. Ah, de, de, ah, fantaro amin'izay ary hoe manahoana fahasambaran'ny Antandroy anankiray izay manana omby 50, manan-janaka roalahy, Tsy manana télé izy, tsy manana villa izy, tsy manana quatre-quatre izy, tsy manana kidoro à ponce, fa dia mipetraka eo tokotaniny eo izy, mamboly mangahazo kely sy katsaka, dia faly anie izy amin'izany, mitazona lefona, mitsatoka amin'ny tany, ary dia mipetrapetraka eo tokontany eo izy, mijery an'izany rehetra rehetra izany. Ianao miteny hoe mila dokotera e, mila mpampianatra e, inona ny raharahiany an'izany? Tsy mila an'izany izy amin'ny fiainana fa ny azy dadarabe atsy ambadika atsy dia efa mety amin'ny fahasalamana. Ka izay rehetra rehetra izay no tokony hoe sao dia mba tokony misy fotoana izao hieritreretana hoe inona kay no atao hoe fandrosoana? Mba ahafahan'ny olona milaza hoe tsika anie tsy mahantra izany e! Fa za za sambatra amin'ny fiainako ah! Le fahantrana koa manko misy karazany fa tsy hoe le tsisy bobe fa misy koa le mahantra ara-tsaina, mahantra ara-moraly. Ka any anatin'ny toe-tsaina mihitsy no tokony apetraka izy io. Raha vao ohatra hoe misy hoe hoe dokam-barotra ve mampiditra vola? Eny valiny. Eny valiny. Sady mihinana farilac amoneno. Faly loatra fa hihinana farilac hono izy raha tsy azonareo e! Efa miteny sahady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia Farilac no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no Farilac mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilac no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy ho lovain'ny taranaka fara aman-dimby. Humm! Misaotra Farilac! Farilac, mitombo am-pifaliana. Misy ny tsirony sy banane. Ny Baobab Bank Madagascar, amin'ny alalan'ireo masoivohony 40, dia manome tolotra maro miaraka amin'ny fanokafana kaonty ho anao, izay tsotra, haingana, azo antoka. Tolotra natao ho anao mpiasa, mpivarotra na mpandraharaha. Fanokafana kaonty efa misy carte bancaire na chèque, assurance na fiantohana, findramam-bola hatramin'ny fihenan'ny tahan-janabola hatramin'ny 45%, ary tolotra maro samihafa mamaly ny hetahetanao. Manatòna ary ny masoivohon'ny Baobab Bank Madagascar akaiky anao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore? Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Tsaratsara téléphone elah zany Tsaratsara finday zany zany Tekno ndray zo iny Tena tekno mitsy iny Za mila ray ohatran'iny Yeah Indray zao nika farany amle mahafapo Tekno Spark 8 mémoire tsy omby loha 50 mégapixels ery 5000 milliampères le batterie Sady mbola mahazo cadeau zay mividy amin'ity Manantoka toana fanao selfie Ho antsika mpivarotra ambongadiny, tadidio fa amin'ny saran'ny kaonty aotra ariary isam-bolana dia afaka mahazo tombony hanamorana ny andavanandro ianao. Na handoa vola eny amin'ny mpamatsy entana, eny na ny vola ampiasaina amin'ny fihodinan'ny tsenam-barotra mihitsy aza. Ato amin'ny banky, adiny roa monja dia afaka voavaha ny olanao. Afaka mamatsy anao ihany koa hatramin'ny 90 isan-jaton'ny vola miditra aminao ny Accès Banque Madagascar. Antsoy ary ny 032 03 555 44, 032 03 510 01 na 033 50 555 44 na ihany koa ny 034 14 555 44. Accès Banque, tsotra ery! Ne ratez pas des Sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à l'enceinte de Bosco Gourdan tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de vaccin qui vous convient. Janssen, AstraZeneca, Sinopharm et Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Sady mihinana Farilac amoneno. Fa loatra fa hihinana Farilac hono izy raha tsy azonareo e. Efa miteny sahady ny zanako sady mitombo tsara no mihamatsilo saina isan'andro. Vao afaka nisakafo izy dia Farilac no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka. Manampy ahy ihany koa izany no Farilac mora karakaraina. Efa ho 50 taona izao i Farilac no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy ho lovain'ny taranaka fara-mandimby. Misaotra Farilac. Farilac mitombo am-pifaliana. Misy amin'ny tsirony vanille sy banane. Ny Baobab Bank Madagascar, amin'ny alalan'ireo masoivohony 40, dia manome tolotra maro miaraka amin'ny fanokafana kaonty ho anao, izay tsotra, haingana, azo antoka. Tolotra natao ho anao mpiasa, mpivarotra na mpandraharaha. Fanokafana kaonty efa misy carte bancaire na chèque, assurance na fiantohana, findramam-bola hatramin'ny fihenan'ny tahan-janabola hatramin'ny 45%. Ary tolotra maro samihafa mamaly ny hetahetanao. Manatòna ary ny masoivohon'ny Baobab Bank Madagascar akaiky anao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Ho fankasitrahana ireo hira mendrika indrindra tamin'ny taona 2021, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Music, variété mihetsika féminin. Bye bye, Danse Mail. Ankafaliana, Chantal. Fitiavana no ilaiko, Vayaf Sheila. Malemilemy, Vara Jones. Taravion, Tina. Katinova, Nachu. Mandraisa anjara, fidio ny hira nankafizinao amin'ny SMS Orange 032 32 00766 na 033 56 00766 sy 034 34 00766. Code VMV. RDJ. Tiako namako. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Mandeha Ie. Misaotra zaraina. Ah, tsy eto aloha ah, tsy vetivety. Ah, ohatra nanao an'izao manko ianao. Ah, i- Afaka miantso nareo? Afaka miantso nareo raha ohatra ka vonona Lara hiditra. tarbi ihany koa ao anatina direct dia efa hita ambony eto mivezivezy kely eo ambony eo, eo amin'ny sary eo. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo tompoko. Salama Miarahaba, tompoko. Pasteur. Monsieur, madame. Miarahaba indrindra dia mirary ny Fahasoavan'ny Tompo fiadanan'ny aminao. Tompo aminareo amin'ity maraina ity. Mankasitraka dia toy izany koa amintsika rehetra. Eh, mandray kely an'ilay resadresaka mivoaka ao anatin'ny resakitsika ako. Eh, ny anankiray ny zavatra mba hitako an, matetika resahako foana amin'ny olona ny hoe Madagasikara dia manankarena olona manam-pahaizana fa mahantra olon-kendry. Zay no tena olana. Zay no tena olana eto Indrindra amin'ity Tsimbazaza izany. firenentsika ity izany. Ka izay zavatra izay an no ah, ah, dia samy miezaka ry zanako lava dia samy miezaka ao anatin'izay ataontsika hoe hazakazaka. Ny ny tsy vidiam-bola ange ilay izy e. Tena tsy vidiam-bola. Io efa averimberiko foana fa ohatran'ny te hijery fotoana kely aho dia mba te hivahiny eo aminareo eo satria nisy nisy zavatra nifampiresahako aho ny hoe rehefa namelabelatra tao anatin'ny doctorat-ko izay natao dia ady hevitra be ilay hoe zavatra mifanipaka no resahako hozy ny olona. Nefa rehefa tena dinihanao ilay zavatra resahana tsy mifanipaka mihitsy. Satria ilay soatoavina malagasy dia mifamatotra be dia be mihitsy ny amin'ny ataontsika hoe histoire de la bible. Tena mifamatotra, misy zavatra be dia be ifamatoran'ireo izany fa ilay olona no tsy mahay mandray an'ilay izy dia lasa ohatran'ny hoe zavatra mifanipaka ilay izy. Izay no mahatonga miteny an'ilay hoe manankarena olona manam-pahaizana isika fa mahantra olon-kendry. Ary dia izay ilay mahatonga ny firenentsika tsy tafavoaka mihitsy satria lany andro mifanenjika mifanaratsy sy ny ny ohatr'izany ny ataontsika eto fa tsy mba samia mandray ny tandrifiny azy avy dia mipetraka fotsiny. Mahafinaritra ahy zao ilay lohahevitra foana resahanao anatin'ny RDJ ilay hoe olona samy hafa hevitra samy hafa mokon-doha nefa mitovy hevitra. Zay le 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 slogan tenenina foana hoe samy hafa nefa mitovy hevitra rehefa misy zavatra resahana ao ary tsy miady mihitsy a. Dia zavatra ohatr'izany no tokony mba ho resahana zany fa manjary lasa simba le firenentsika e. Mirary soa dia samy miteny Andriamanitra tompoko. Mirary soa anao Pasitera. Hiran'i Arira Tsimbazaza iny e. Misy mamoaka be nge Pasitera dia tsy hay izay marina sy diso amin'ilay izy fa zay mianakavy mihitsy vao famaly nge hoe diso dia zay mba maniry hoe marina io. Manankarena olo-manga fa mahantra olo-marina. Hoe tsy ampy e, tsy ampy fa misy fa tsy ampy. Tsy mahantra Ka ny olana, misy olo-marina efa Salama mivadika ho rera mahantra satria sorena. olo-marina. Satria sorena. Miarahaba anao rivotra rehetra eto. Anao irery. Ah, ny ahy ze ze vaovao tiako lazaina no lazaina sa ohatra hoe misy lohahevitra ve? Ah, Lazao aloha ze misy any aminao e. Ah, ka ny ahy zany le hitanareo le le mpanendaka eto Isotry e. Ataovy Le mihitsy. misy le misy le vehivavy le mitondra kopetra sy voly reny anatiny zao Mbanelika. de ala arandry le rony avy ary any rond point BMH io le izy. De tonga hitan'le hitanareo misy bac anjordira tetezany misy bac anjordira io de misy batra vomanga de mitsoaka avy le rony. Fa zany hoe efa mifanenjy amin'ny polisy ny quatrième teo moa le rony de tsy haiko hoe azo ihany le vola fa tsy haiko arakaraka. Fa zay ve tena azo marina ve sa tsia? Fa dia manentana an'le vehivavy le mitondra poketra sy an'ireny zany le mitondra poketra sy anona tsy dia azo atao amin'iny sourcil aty ana 67 aty. Fa mafana be e! Tena tsy mety le izy raha hoe vehivavy fa lehilahy aloha tsy maninona ka. Io na io tsy mifidy hoe na atoandro na alina e. Ain tsy mifidy fa tena mampalahelo anah le vehivavy sy le totovavy kely mitondra poketra ireny fa tonga dia atao sintona mafy be dia mitsoaka be any anilakilatra any ambany any le roa. Le sisina rano maloto be. Dia sahirana Vao ny teo mihitsy. vehivavy manaraka ilay rano maloto. Ka le vehivavy ara bota be tsy afaka vonjeo e, vonjeo e hozy izy fa dia mampalahelo sy mampiomehy fa zany hoe tsisy mamonjy moa fa fa zany hoe azon'le Za ihany tsy reniko. Ah, tena hoe Eh, maninona? Mankasitraka tompoko nampita Yes, nampita sy ah, nampitandrina. eh. Tena Le mankasitraka izy tompoko. ny amporisihana ny mpitandro ny filaminana le hoe mamandrika e. Zay hoa. Tena azo atao mihitsy hoa dia tsy mampaninona koa ny afaka miantso télé hoe ohatr'izao ny anaovanay azy. Zany hoe misy karazana hevitra samy hafa e, azo alefa. Ohatra hoe le mamandrika teneniko zany a, maka vehivavy anankiray le Misy mpitandro filaminana efa manara-maso ihany aloha eny fa dia tsy haiko e. Izany amin'izao. Misy Allô, allô, manara-maso ihany allô, eny allô. fa tokony Miarahaba hahitana tompoko. izany. Salama tompoko. Salama aby. Ilalao. Ah, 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 saika hiteny zavatra kely anankiroa fotsiny e. Mahakasika voalohany ny anankiray mahakasika an'le resaka kolikoly e. Nihaino an'le fandaharanareo tamin'ny maraina teo aho dia ny kolikoly ngamba ny amiko a foanana any amin'ny source mihitsy fa tsy tsy hoe au niveau an'ny fampianarana fotsiny fa le source mihitsy zany ohatry ny hoe lalana lalana ombana amin'le zavatra atao a, mila atao mazava tsara raha ny hevitro zay. Faharoa mahakasika an'ilay resaka vitre fumée. Angamba ataoko fa tsy adala ny vazaha na nampiditra vitre vitre fumée teto amintsika satria ny sécurité eto amintsika mamay be. Ohatra fotsiny hoe mety mbola tsy tratran'le vaky fitaratra angambany zao ohatra ny olona sasany dia mahay miteny hoe efonanareo le tomobile, ny anay tompoko ny vitre fumée dia natao fotsiny hiarovana ny fanananay izay ato anatiny. Fa ny lalàna angamba amiko mila ovaina hoe sokafy fotsiny ny fitaratrareo rehefa mandeha nareo a, fa ny vitre fumée ampiasao ihany. Tokony hoe zay zany hanovana an'le lalàna hevitra zay. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka namana. Zay mitovy am'le olona le 2000 le. Goty a, Ah. resaka mitranga dia milentika ohatran'ny olona maty an-drano Fa zany. fa tena misy ve ty le ohatran'ny misy capsule kely izarana menaka ty? De Nisy tamin'ny hono. voalohany aho Zaho ka ohatran'ny tsy namaky voamarina an'ilay koa. izy. Voamarina Zaho ny olona namaky ao an'ilay anaty izy. sary Ah, ilay anga izy. tsy mampanina aloha zany hoe raha ohatra ka mety hoe mba sarcasme ilay izy amin'ny sary fa raha misy moa ilay izy aloha tena kely a. Tena Fa kely. vakiko ilay izy hoe Kapsily kosa ve vakiko zarana ilay izy a, menaka tsy misy hoe ohatran'inona? vary amin'ny madiko. Inona ary ty madiko? M A D I K ahoana izy madiko. Hoe fomba fiteny ihany ve zany hoe hoe Madiko afatra e! afatra amin'ny tanana. Eh madiko le izy. Madiko izy. Eny efa le le izy hita ato moa sary moa zany fa tsy maintsy izy hiteny indray moa zany hoe namboarina koa le sary Ohatran'ny sisa fa tamin'ny mbola le izy kely aloha tena nanao kely. kivarivary. Ataoko hoe madiko ny anaran'ity a. Ty zany hoe vary manara amin'ny kapsily e. Ny resaka tsy fandriampahalemana zany eto amintsika lasa hoe aleo ny vahaolana zany sisa dia hoe aleo tsy mivoaka alina, aleo tsy mandehandeha ny Isotry, aleo lasa leo le lasa le vahoaka zany mila manena ny zavatra ataony, mila manamboatra ny Tsy programme. avela miaina hoa. Lasa Lasa tsy tsy afa avela miaina miaina intsony le ilay Nefa izy. ianao tena hoe misy tsy maintsy andehananao Ianao nge raha maika midimy mihitsy a, iny. avy any lavitra avy any a. Manjaka leroa Tanjombato zany. hody any Anosy Mbola hiady Avaratra. bus Nefa a. leroa tokony torahana madiko. Salama Madiko tompoko. ianao. Miarahaba Ay, tompoko. Nahita la risaly ty. Ay. Miala Natao tsiny fa hatry izy le hoe hotorahana madiko dia notapahany le antso. Allô. Salama tompoko. Ya, salama daholo nareo. Zao ihany. Hiresaka an'le momba fandriampahalemana fotsiny ara mba mety azafady. Mety ka. Andriampahalema. Ah, tsy de manana vahaolana firy aho ankoatran'ny hoe mpitandro ny filaminana mihetsika fa ny tena zavatra mandreraka kely ny saiko anah rery zay an. Hoe lasa isika ve zany no araka ny tenin'i Larissa teo hoe lasa tsika manena ny zavatra tokony ataontsika ve tsy mahazo mitondra poketra eny amin'ny arabe. Amiko zany ohatran'ny hoe mampalahelo ilay izy lasa tsika indray miasa. Hoe tsy mahazo mivoaka alina satria misy manendaka ohatran'ny Very zo tsika. raha ny tiako ohatran'ny sangy ohatran'ny hoe sangisangy izy fa raha ny tiako dia ohatran'ny hoe le mpandendaka no tokony tenenina hoe aza mivoaka alina nareo fa zay mandeha alina. Fa ataonay maivo koa Zany hoe, ialahy. ah, ataonay maivo koa fa mampalahelo ilay izy tsy dia manana vahaolana fa juste amin'ny tenin'ny eritreritra fotsiny hoe lasa tsika indray ve miafy amin'ilay izy tena zay ve solution à long terme. Lasa latsaina le olona raha vao voaendaka. Ie, raha vao voaendaka dia hoe kefa tenenina nareo fa tsy Inona ny mba tsy andehanana mahazo andeha alina dia manahirana misy ange olona tsy voatery hoe andeha hivoaka andeha hanala azy fa misy hoe avy miasa. Na Misaotra betsaka tompoko. Mankasitraka tompoko sanatria izanao hoe le hoe marary dia Ah. mandeha mandeha mitady Ady fanafody mitohy ianao le amin'ny izy. alina. Ady mitohy le izy fa ohatran'le niresahako teo hoe amin'ny voalohany taitra dia idina le izy dia avy eo variana dia Fa za koa aloha miombon-kevitra amin'i Larissa amin'ilay miteny hoe nareo koa tsy tokony tsy Allô. tena zamody alina zany satria le olona lavitra ko. Allô, allô. Salama e. Vetivety dia valiako eny. Salama e, Miarahaba tompoko. salama e, salama tompoko. Ah, inona moa zany? Ah, Atomboko any amin'ny kolontsaina moa zany satria tsika efa niresaresaka kolokolontsaina ihany teo. Atomboy. Mhm. De izy zany tokony ampidirina amin'ny kolontsaina malagasy zany hoe atao fomba ohatran'ny ampianarina any ampianarina amin'ny riba mihitsy ny hoe ny gasy fomba malagasy vaovao amin'ny taona 21e siècle dia mis'adapte. Mhm. Misy ny mpanendaka, s'adapte ny gasy. Misy ny jirama tapatapaka, s'adapte ny gasy. Misy ny aretina. Miakatra ny vidim-piainana, Misadapte ny gasy. Misadapta. Misadapta, misadapta foana tsika. Anoary Anoary el sadapta anarantsika farany. Sadapterim-pirenena. Misy ny manana volamena, misadapta ihany tsika. Azonareo le tiako tenenina. Ka ahoana le Misy ny vehivavy gagazy, hoe misadapta ihany tsika. Vehivavy matavy be voaendaka Ka kosa zay aloha hoe sarotra misadapta. sadapterim-pirenena e. Voilà, zay. Eh, de inona moa zany? Mampalahelo le izy fa ino moa zany fa ny vahaolana amin'le izy koa izay ny le tena mahagaga e. Ny zon'olombelona moa zany efa nisy fandaharana efa teto amin'ny radio tamin'iny fa tsy resahana intsony hoe izy ny fomba noho ny ohatrin'iny de tsy azo atao n'inon'inona izy fa tsika tsy fombantsika le mikasi-tanana olona de miatra tsy aty amintsika aty le zon'olombelona. Bon, hoe mpamerin-keloka izy isaky mamaky gazety ianao misy hoe efa mpamerin-keloka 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 impiry le olona zany vao avelanao gadra mandrakizay ihany fa nefa anao ty manao publication kely etsy efa mihinana gagazo telo andro farafahakeliny. Efa mihantona amin'ny tetezana. Oa, de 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 de. Plonge mihitsy ny lahy manao akisirika kely any anaty rano any amin'ny mpamonjy voina avy eo. Tadiavana mihitsy. Mare masay. De izay moa le izy fa bon. Lany crocodile. Crocodile d'Avoye e. Le izy ry Godard tsy hoe le mankasitraka tompoko dia mirary soa anao tsy hoe le olona no tsy tokony hiteny hoe aza manao an'izao aza manao an'izao fa lasa zay le fiainana. Lasa tsy maintsy lasa hoe aleo tsy mivoaka alina intsony. Hitanao le izy tsy fidin'le olona manko nge hoa le ody ody alina be sy ny tarany sahala amin'izany fa le fifamoivozana etsy andaniny. Mama. Salama mama. Miarahaba mama. Salama aby. Salama mama, tsaratsara sary mama. Ya, io, mitondra am-bavaka an'ilay lehilahy voalazan'i Francis Turbo teo a, hoe matory ambanin'ny arcade. Aza kivy ramose, dia mifikira amin'Andriamanitra fa izy tsy manary. Misaotra tompoko. Dia resaka politika manaitra ny tompon'andraikitra aby hanao ny andraikiny momba ny fiarahan momba ny fiakaran'ny vidim-piainana, ny tsy fandriampahalemana izay tena mirongatra be amin'izao. Mampalahelo a! Ny fihavanana no tsara anjaka eto fa samy Malagasy tsika, samy tompon'ity Madagascar ity e! Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagascar sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e! Manerana an'i Madagascar sy ny any ivelany dia coucou aby ho an'ny Malagasy rehetra hoy Maman Edwige eto Ambatondrahavavy. Misaotra tompoko. Misaotra e! Raha ohatra manko tena mandinika tsika hoe me mitombo ve zany le mpanendaka le zao taoriana ohatra cyclone ohatra. Taoriana vidim-piainana niakatra Taoriana be. vidim-piainana niakatra. De le manendaka ireny zany raha manendaka izy zao de betsaka amin'izy ireny ve zay fanadihadiana Fa tsy dia mahaliana tena tiako hoe i mividy Goty atao kaly. excuse le hoe fiakaran'ny vidim-piainana dia avy eo lasa manendaka no lasa mangalatra. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Angaha Salama. ny anjanahary misy manenjika. Hein? Ary ohatran'ny fantatro ingahy, ataovy. Allô? Salama. Afaka miteny mafimafy kely fa tsy henonay Ay, ramose. efa faran'izay mafy zany nareo. Ah. Aha. Ah, saika mba nazava fotsiny. Allô, maheno ve sa tsy maheno? Maheno tsara ka, maheno. Mba namboarina zay ho an'ny lalana teretanareo eo amin'ny Tinela. Tinela? Ah, any amidiny iny? Iny mba nitapitapenana ny lavaka satria Tapitapena. mitay azy loatra. Zany be miray. Nandalo Zany tamin'iny be- angamba ny henjana. Asa, fa nefa le problème dia zao le ety amin'ny faritany ity misy lavaka izay mahatonga embouteillage be na be io lavaka io. Tsy azoko hoe inona no mahatonga an'izany sa iny Ambohitrimanjanahary iny ve mba namboarina? Fanamboarana aloha tsy dia hitako hoe inona loatra ny fanamboarana iny. Pavé fa pavé tamin'izany ihany io. Zany tena miangavy an'le olona mba hamboatra azy tahaka fa lavaka kely ndreo ny faritany iny. Lavaka kely miteraka lavaka be. Asa dia ny hafarany tena miteraka inona angamba ny kely mahasoa angaha mahasoa daholo fa ary sa tsy mijery caméra foana. Zay le problème eto zany tsy mijery Ambony caméra. ambony be le caméra dia tsy takan'ny Zay tendako zay fa moa eto kely zany ny efa tendako. hanapa-kevitra tsokosoko ao afatotra izy. Zay zay mihitsy Dia za ho- koa dia ho tonga zany za efa atodika. manolotra efa manolotra an'izany soso-kevitra izany mihitsy. Ah, satria azon'ny olona tadiavina ihany ange izy io na ankoatry ny eto ary. Ay be, Alors zay pourquoi, vahiny any. pourquoi pas? Ah ouais. Ouais, ouais. Monsieur, Madame Rissa. Ah, Monsieur, Madame Didi. Didimo. Ont une fille. Larissa Didimo. Tsara zany ohatran'ny nanana dessin animé zany. Zany. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Apondra be lanitra. Mamerina miarahaba indray. Ay. Re. Io. Eh, Mis'adapte. iny koa moa zany. Mis'adapte. Ah, tonga dia omeko vahaolana zany le le Andao zoky be ary. teo amin'le resaka lalana kilavadavaka ity. Nisy fotoana efa niresaka an'izay tsika dia nanontany aho hoe ireny fanamboarana nda- fana- fanamboaran-dalana ireny ve tsisy garantie sa tsisy entretien. Dia ny valin-teny azoko tamin'izany raha tsy tadidiko ohatra ny tale namaly anazy iny hoe manana iray taona sy tapany sa iray taona eo izy izay raha ohatra misy simba ao anatin'izay izy dia amboariny fa ankoatran'izay entretien ataon'ny commune. Commune sy ny aménagement ny territoire sy ny ana ministère tsy haiko intsony. Zay zay démissionne any koa mi-démissionne rehefa raha feno logo lavaka indray moa le lalana tsy démissionne koa izy rehefa avy eo. Fa tena grave be le lavadavaka. Dia ny tiako tenenina fotsiny hoe iny moa zany mi-s'adapte de malagasy iny. Dia rehefa misy lavaka, misy embouteillage, dia raha ohatra mpiala taloha amin'ny eva, amin'ny dimy sasany ianao zany lasa mifoha amin'ny efatra, dia amin'ny efatra sasany indray mialana an-trano. Fa le ana ministera mihitsy zany mba tiako iangaviana hoe ry ministera ô, marary nge ny volanay mandoa hetra, mandoa IRSA, mandoa ity ze zavatra rehetra rehetra ampandoavinareo anay ity fa mba amboaro ny lalana. Zay tsy miteny hoe amboaro rehetra rehetra izy rehetra rehetra asivo ino ty le inona le lalana ambony le velirano ty, iny mbola tsy vita manko fa le lalana lava aa le échangeur moa. Hitanao misy rond point dia somary midina kely ao ambony ao ianao dia misy style afaka manao selfie eny ambony eny koa Tsy nain'ondrina iny fa tsy vavonin'omby. Ay! Ka raha ohatra hoe eo ambonin'ilay izy ianao mandalo ilay téléphérique voadona ny lohanao dia ahoana amin'izany? Dia misy constat. Ianao mila miantso hoe mama! Mama assurance io. Eh, takopena aloha jiro dia amin'izay tsy mihetsika ilay téléphérique. Mama! Zay fa le Vonjeo! Voantso daholo ny olona ao anatiny atao anke. Ok. Misy ny misy ihany koa ny faharetana, faharetan'ny fotodrafitrasa no resahantsika tamin'ny herinandro Zany ry Koty. voalohany. Hoe hoe mariky ny fahantrana ve ny ireny Ny fangalarana ve? hoe ah ka ny amina resaka fotodrafitrasa mitsangana ka. Allô, salama tompoko. Miarahaba tompoko. Ah, salama tompoko. Ah, saika mba hitaraina kely rangaha azafady. Taraino rangaha. Taraina ny tany. Ah, zao le izy ah. Ah, saika hanontany aloha hoe ao anivon'le biraom-pokontany ireny, ah, normal ve hoe haka résidence ianao? Ianao manana carnet fokontany an, livret de famille normal, dia miteny ry zareo hoe mangalà copie zay vao mahazo résidence. Nefa ny ohatran'ny maka raha ny Résidence fahalalako ohatry azy ny an. avy amin'ny carnet fokontany? Aa, avy amin'ny carnet sy ny livret ihany no ilaina. Nefa ny takian'izy zareo takian'izy zareo copie. Fa raha tsy raha raha tsy diso aho a, ohatran'ny maka copie koa mila résidence Dia nefa ahoana ihany izany? dia tsy hitako intsony fa saika hoe Rehefa inona no Aha. Ao nga azoko goty teo. Ah. Io io izy ka. Za mbola maka PSC a. Ah, any Talatamaty any nge misy an'izany. Misy inona? Rehefa haka rehefa haka résidence hono dia mila copie. Dia nefa nefa raha rehefa haka copie indray dia mila résidence dia tsy hitany ihany. An fa tsy any amin'ny fokontany Faralaza aloha izany an. Tena fokontany Faralaza mihitsy. Hazavao tsara hoe ilay izy dia resahako amin'i Monsieur Solo e. Hoe ahoana tsara dia ho anontaniako azy. Solo ny anarany. Solo mihitsy ny anarany. Ah, Hitanao? tena tena marina zany matoa resahana zany le izy ny fokontany Ah, Faralaza-tsika sady- resahana foana. Fa zao le izy oa. Ah. Aka résidence dia Efa mitondra misoratra ao carnet amin'ny fokontany ianao io. Ie, misoratra fokontany tsara mihitsy. Dia mitaky copie izy. Dia variana ihany ny tena hoe ahoana koa ary izany mitaky copie izany. Ah, ianao nefa teraka tany Ambovombe amin'io. Eny eo anontaniako, izaho moa afaka manontany. Ilaina foana anie ilay zavatra ohatran'izay. Mifampanontany Ny tompony dia amin'izay mba lafiny mifaminany. izay a, misy antony matoa miteny an'izay izany fa tsy hoe akory ao amin'ny commune koa ny alaina ny copie tsinona. Ka hoe mba mivola commune, ny ao- tsy tsy ao amin'ny fokontany no alaina ny copie. Fa any amin'ny any amin'ny commune moa zany? Commune. Any amin'ny commune Talatamaty ve zao manao copie? Zay zao tsy haiko, zay tsy any manko. Zay tsy zay koa zay mipetraka any Talatamaty, Ah, any firaisana Talatamaty. fahefatra ny mapa. Ry neninay koa teraka tao Ilay izy koa zany hoe tsy tabeny ihany fa haka résidence ianao dia mila copie dia haka copie nefa ianao dia hoe mila Mila résidence. Allo, miarahaba antsika rehetra ô. Zana tsy mahazo zany miarahaba tompoko. Za aloha zao Mba maka copie amin'ny somary resaka firaisana iverenako kely le Allo, somary Salama e. iverenako kely zany le le resaky pasitera teo e. Tsy manana ilay izy aloha fa fohy moa zany le roa minitra antsika dia tsy afaka tena nanampy fanazavana izy. Ah, le ah, tena raha ohatra hoe diso le famerenako an'izy a, hoe manankarena olomanga isika fa mahantra Olo-marina. ah, olo-marina. Marina ve zay? Zay ilay izy. Tsy ampy fa tsy tsy misy mantsy. Ah, vitsy. Ah, le fiteny asa tsy tsy tiako ovana zany le teneniny. Ah, fa ampiako fotsiny hoe ma- ma- manankarena olomanga tsika fa mahantra olomanga marina. Zareo satria raha le olomanga oloma- olo-marina fotsiny de feno ety raha tako ny tena tena ambanivohitra sy le olo tsotra za fa tsy olomanga re zareo reny fa ao anatin'le olomanga misy le olo-marina zay ngamba tiany raha mbola diso aho de mba teneno ihany zay ngamba no tiany Tenenina anatin'ilay izy. Nahatambatra ilay izy. Misaotra anao. Zay ma zay. Ka important zay koa misy connexion zay zany e. Zay. Misaotra e. Eny ah. Afaka Lafo soa afaka tompoko. atambatra ihany le izy satria ny namako zay zao a, za ozy izy tamin'ny zahako nanomboka 18 taona, tsapako mihitsy hoe tsara taiza ihany na dia somary efa maty talohan'ny naha majeur azy ary ny rainy zany dia ny reniny no mitaiza azy, dia le fiainana sarotra ihany dia misy mahafinaritra, ny mitady asa dia miasa, fa za ozy izy eo isaky ny isan-kariva tonga ao an-trano dia henoko miharatsy toetra. Fa hoe ahoana? Le ampahany zavatra le tsara ao aminy lasa mihasimba vokatry ny fivoahana Miarahaba ivelany. fandaharana rivotra. Miarahaba anao Miarahaba anao tompoko. koa. Zany hono rivotra valio Eo, aloha. Ah. le resaka téléphérique e, io ngamba mety ho fitsangatsanganana sisa ny ny anaovana an'io fa le izy lafo tsy ho takatry ny mahantra. Ary na mpanankarena koa ary ny ankamaroan'ny mpanankarena ange mahiatrehatra izay tsy hahatakatra an'io. Dia amin'ny andro alahady sy andro fety izany io tena mandeha dia ataony ilay fitsangatsanganana fotsiny io téléphérique io. Izay ny vision ka, anà manokana fotsiny izay. Visionnaire ianao. Misaotra betsaka. Eny Misaotra ah. anao. Mankasitraka. Eny e, le izy araka le resaka nataontsika teto raha ohatra hoe téléphérique, mino aho fa tsy raisin'izay mihaino any ho saro-pady izany resaka izany na ny olona manana an'le tetikasa aza. Le resaka ohatry ny ahy zao a, misy niteny mihitsy manko teto. Indra koa tsy hita tonga dia zakany tsia. Zaho a nitaingina voalohany za nitondra Larissa sy sy Mandry koa andeha. Sa ialahy manaraka moto eto ambany. Ha? Atao eo ambony ny moto Ah. mahandry rehefa mitaingina Eo, azy. de hoe tonga eo amin'le izy vita fa ny avy eo makany amin'izay aleo resahana de resahana le izy. Any any le izy. Omeko 1 million zay naheno anah miteny fa hoe tena mandà. 1 million a. Mbola indramina. Ataontsika tsy Allô? mifampiresaka azy dia azavaiko anao ilay izy. Salama ô. Allô? Miarahaba tompoko. Manao essai Allô? teknika fotsiny Allô, koa allô? angambany izy fa Ah, le tiako ambara ao anatin'le izy le hitanareo hoe hoe mandà tena tsy tokony atao mihitsy io. De bon rehefa 1 2 3 c'est gay. Boah. Hein? Fa rehefa le ny, ny momba an'le izy rehefa avy eo amin'izay satria ny zavatra anankiray araka le resaka natao omaly hoe ataovy ny championnat na lycée, championnat na sekoly eto Antananarivo de ampiasao hafana ny kianjan'ny Barea e, ampiasao. Soso-kevitra ny Maka antsika e. ohatra amintsika aho, tantaraiko mihitsy aho fa ny kianja namboarina hanaovana coupe du monde tao Afrika Atsimo izay firenena manan-karena azy, betsaka ny hinanany kisoa bozaka amina fatifaty zareo. Betsaka ny androana ny ondry sy ny omby amin'izao. Satria nisy folo ireo kianja namboarina handraisana ny coupe du monde 2010 a. 2010. Dia amin'izao a, amin'ireo kianja ireo, misy maro dia maro nefa ao Afrika Atsimo izany a, ao Afrika Atsimo. Raha vao tsy ahodina ilay zavatra ampiasaina anaovana zavatra eny Ambatondrazaka zao efa henoko efa mahazo manao baolina ao izany ny club a. Efa tsara izay e. Tsara izay satria raha ohatra misy zavatra mitsangana izany a, tokony mifanojo amin'ny filan'ny olona kosa. Ny aloha zao le vidim-piainana ity tena mbola hitako hoe mampikaikaika ny olona koa ity Rakoto sy Larissa tena hoe ohatran'ny Fa nga miakatra izy foana. Zay ary efa tamin'ny Tena fiainana. miakatra Tsy naheno ity. foana. Za za tsy teo dia tsy naheno. Le vidim-piainana efa ainana sisa mipoitra. Iainana Ah, sisa. avy Misadapta ozy izy le namako teo, misadapta Manantena fotsiny sisa. hoe ambany noho le menaka tamin'izany ny menaka ny amin'izao nefa ny kay Tena vao may tena Setra, setra be makany mihitsy. makany makany foana le izy dia tsy hoe aiza vao misy mba amortissement kely hoe mba manajanona le izy. Ok Ka zay zay ny kosa tenenako raka. anareo hoe misy fitenitenena Sepotra ataonay sepotra le an'io- vahoaka malagasy satria ny Tena karama sepotra tsy miakatra tena. nefa ny vidin-javatra Mila miakatra. rivotra e. Mila rivotra mihitsy fa Ny tena karama sepotra. midina. Ny karama tsy miakatra. Midina. Midina. Sandany. Karama zany midina ohatr'izany izy karama Raha midina. raha miresaka isika zao Vidim-piainana ohatra hoa miakatra. le niresahana tamin'ny ankizy teny amin'ny sosiolojia teny Ankatso a, atao hoe 5000 miliara ariary eo ho eo zany ny tetibola. Inona ny atao hoe tetibola hita dia ny tetibolam-panjakana zay. ihany no Fa hita. kanefa ny iray a, ny vokatra rehetra hita sy ny vola mandehandeha eo zay tsy mifanojo amin'io satria tsy voatery tetibolam-panjakana ihany resahana momba ny firenena dia le hoe PIB. Ohatrinona zany ny valeur ny zavatra mandehandeha eto Madagasikara sy ny vola mandehandeha eto Madagasikara. Fa zany kajy zany a, vao manomboka miteny an'izay zavatra roa zay a, dia maro ny olona tsy mahay eritreritra an'izany. Fa ny eritreretina hoe ohatrinona ny vola raisiko isam-bolana dia vidianako inona. Ka aleo asiana dokam-barotra Inona dia hoe zavatra ahitana hoe azo ohatrinona zany ny hohanina. vola miditra amintsika Ohatran'ny rehefa vola. François namako taloha. Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 ka hatramin'ny 200 ampères. Visca, hitanao amin'ny toerana rehetra. Visca, eto Tanà sy ny manodidina. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatòna avy hatrany ireo toerana voatokana hanaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaim-poana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Misokatra ho anao hatrany ny toerana fanaovana vaksiny miady amin'ny coronavirus ao amin'ny enceinte Jumbo Score Ankorondrano isaky ny zoma sy ny sabotsy manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 4 ora. Hitanao avokoa ireo karazana vaksiny misy eto amin'ny firenena, Janssen, AstraZeneca, Sinopharm ary Pfizer. Misokatra ihany koa ny fanaovana vaksiny fatra fanampiny araka ny vaksiny vitanao. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Omenay anao ny fiovana. Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro. TV Home 5000 miasa aminao isan'andro. Jiro efatra sy télé écran plat raha e. Oay! Sady afaka hi-charger-na finday. TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny. 034 11 373 39. Plus. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny hazavana. Tolory fanomezana miavaka ny olon-tianao miaraka amin'ny magazay Cosmos. Hatramin'ny 21 febroary izao, araraoty ny tolotra manokana ho an'ireo mpifankatia manerana ny magazay Cosmos. Hisy koa ny fihenam-bidy miavaka amin'ireo entana maro samihafa. Ankoatra izay dia mandraisa anjara amin'ny fifaninanana sary, photo booth, sonareo roa ny tsara vintana, azon'ny loka séjour en pension complète amina hotely lehibe izay ahitana magazay Cosmos. Any amin'ny magazay Cosmos ary ny fotoana. Aza adino ny olon-tianao fa hatramin'ny 21 febroary izao ny tolotra. Cosmos, votre partenaire de confiance. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Tso-tso-tso-drivotra! Tso-drivotra! Baron. Bebe Ah, anka. Hay ve? Baobab, Baobab Baobab Plus. Plus. Baobab Plus miaraka amintsika eto ah. Miarahaba anao i Jean Claude, miarahaba anao Manu. Van Damme, ay Manu. Miarahaba antsika rehetra mpanolotra ny fandaharana. Manu hein? Manu. Izy. Jean Claude Eugène. Ay, Izy. Jean Claude Suzanne zany. Inona no entinareo ho an'ny mpihaino fandaharana ity? Ny tonga eto moa zany dia avy ao amin'ny Baobab Plus izahay dia hampahafantatra ny tolotra ataon'ny Baobab Plus amin'ny ankapobeny a. Dia mampahafantatra ihany koa hoe Baobab Plus dia tsy Baobab Bank fa na izany na tsy izany nefa ny Baobab Plus dia groupe iray amin'ny Baobab Bank. Na izany na tsy izany ny fitaovana Baobab Plus a, maha Baobab Plus azy dia mivarotra ny resaka fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro sy ny fitaovana téléphone izay hamoraina ny fomba fahazahoana azy zany amin'ny ankapobeny. Na izany ary dia ny fitaovana Baobab Plus dia hita any amin'ny Baobab Bank. Izay aloha zany tsara marihana. Mazava zay. Mazava kosa zany e. Ohatr'izany ilay olona mivahiny eto tena. Mahafinaritra raha Eny ary, ohatr'izany ok, daholo aloha niditra afaka aloha. mandeha nareo zany. Mazava. Ah, inona avy ary ny hita hita ao aminareo amin'izay hoe vokatra azo avy amin'ny herin'ny masoandro izay? Ah, faly miarahaba antsika rehetrarehetra ekipa ato amin'ny Eugène ilay miteny io? RDJ aloha Eugène. Ah, dia faly Ah, miarahaba Manu. antsika ihany koa izay manaraka ny onjam-peon'ny RDJ. Ah, ny fitaovana ato amin'ny Baobab Plus Madagascar araka izay efa nolazain'i Monsieur Jean Claude teo izay ah, misy ireo kit solaire. Dia kit solaire ireo zany ah, misy anankitelo karazana izy io izay mifanaraka amin'ny fahefana mividintsika mpanjifa. Dia ahitana ihany koa, tsy mijanona amin'izay resaka kit solaire izany ihany ianay fa mbola misy ihany koa resaka digital, téléphone, izay azontsika aloha tsikelikely arakaraka ny fahefantsy ny tsirairay mividy ihany koa. Ilay izany tsy misy hoe arakaraka ny telefaonina hoe raha ity telefaonina ity izao satria izao no no valeur-ny an, dia tokony hoe tsy maintsy ohatr'izao no vola aloa isam-bolana fa miankina amin'ilay olona mihitsy ilay izy. Izay mihitsy ilay izy ka, satria telefaonina izay izao an, misy Lolafone izao ny farany ambany indrindra ao, ary ny tena gamme indrindra dia ny Tecno Spark 8 ary misy ihany koa Tecno Camon 18. Dia tsy mitovy ny vidin'ireo telefaonina ireo izay araka aloantsika isan-kerinandro na isam-bolana arakaraka ny fahefantsika mandoa an'ilay izy. Dia efa namoraina ny fomba fandoavana anazy amin'ilay antsointsika amin'ny teny vahiny hoe misy facilité de paiement ary tsy mitaky zavatra marobe ihany koa izahay ahafahan'ilay olona izany manjifa an'ilay Ahoana fitaovana. moa izany no andrefesanareo azy hoe voalohany ity olona ity, isam-bolana ity nefa ilay telefaonina efa lasa, ilay telefaonina koa tsy vao manao an'ilay paiement voalohany dia efa tonga dia lasan'ilay client. Ie, izay indrindra Izay mihitsy ilay ilay mila izy ka. mizatra. Ah, Izay ilay mila mihitsy ilay mizatra izy. satria culture manko ilay izy fa antsika mbola mila zarina tsara Mafy be ilay tena. fiainana. Ah, le le mode de paiement le izy zany an, amin'ny Tsisy tokony voalohany mampitaitay. amin'ny voalohany an, misy premier dépôt aloha. Vola alohantsika izany ahafahan'ilay olona mandray an'ilay fitaovana. Fa amin'izay fotoana izay ny zavatra ilain'ilay olona ny kara-panondro fotsiny sy ny certificat de résidence. Zay, Tsy zay, ohatran'ny zay. izay no Zay mampiavaka ary. anay izany Zay. amin'ilay olona sasany. Mila Ny copie izany ilay sasany. maka an'ilay résidence. Mila certificat de résidence fotsiny ary kara-panondro azonareo. Fa ny an'ny sasany moa manao resaka traite-na fitaovana ohatran'ireny, misy hoe fiche de paie any amin'ny Fiche de banky paie. tsy maintsy Tsy mila mila ianao. an'izay. Fiche de paie. Oh, amin'ny anay tsy mila Hoe an'izay mbola fa misy étude de tsorina ilay dossier izy aloha. azonareo. Izay ohatrohatr'izay azonareo. Dia Tsotsotra moa kosa ny anareo tsotsotra izany. izany ny fomba azahoantsika an'ilay fitaovana. Izany hoe rehefa manatona anareo ilay olona dia tsy maintsy mandeha any ny fanontaniana hoe inona ny asanao sa hoe tsy tsy mila anontaniana akory za-, afaka tsy mamaly an'izay fanontaniana izay ny olona raha Tsy, izy izany anatin'le tsy maintsy anontaniana ihany moa izany satria misy zavatra fenoina izay Misy a, fotsiny mety tsy anontaniana hoe miasa ino, mpamboly ve ianao, mpivarotra ve sa mpiasam-panjakana ohatrohatr'izay. Fa tsy hoe tsy misy hoe tsy maintsy hoe mpiasam-panjakana na hoe olona ohatr'izao izany manjifa ilay izy na mpamboly ary ianao a, afaka misitraka an'ilay izy. Misy manontany hoe aiza hono ny siège-nareo? Ny siège izany a dia eo amin'ny Discodin Ambodivona fa Ary ny dix-sept. fa ny Baobab Plus a dia ahitantsika anazy amin'ny bureau régional manerana an'i Madagasikara. Eo ihany koa ny boutique Matrice a, Matrice Talatamaty a, Matrice Itaosy a, Matrice La City. Dia boutique Orange miara-miasa amin'ny boutique Orange ihany koa Baobab Plus a. Boutique Orange Analakely a, 67 hectares Andraharo a, dia any Tamatave any amin'ny Boulevard Joffre. Baobab Bank ihany koa ilay araka ny lazaiko teo am-boalohany dia miara-miasa amin'ny Baobab Plus, ahitantsika amin'ny fitaovana Baobab Plus. Dia Tsaralalàna, Ambodivona, Tanjombato, Andohatapenaka. Baobab Bank any amin'ny faritra Majunga, Sambava, Diego, Antsirabe, Antsohihy, Tamatave. Na izany na tsy izany, ho antsika mpanjifa rehetra, mety hoe tsy fantatra aiza ny toerana andehanana, dia misy an'ity laharana taroby ity izay azontsika antsoina, 034 11 373 39. Averiko ihany, 034 11 373 39. Afaka miantso amin'io izany tsika. Io izany miasa foana amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 9 ora alina, isan'andro isan'andro, na jour férié ary. Afaka ahafahantsika manontany ny mahakasikasika ny andinindiny mahakasika ny fitaovana sy ny tolotra ataon'ny Baobab Plus. Ankoatran'izay hoe telefaonina izay, mbola misy zavatra hafa koa aminareo? Misy ny fitaovana Baobab Plus araka ilay azo atao hoe énergie sy digital. Fa ny hazavaina eto aloha izany ilay digital, ny fitaovana vaovao izany izao dia ny Spark 8 sy ny Tecno Camon 18. Eo ihany koa nefa ilay fitaovana nolazain'ny namana teo hoe nisy ny Nolafone, misy ny Pop 5, misy ny A3 Core, misy ny Spark 7, Samsung A12 ary ny Camon 17 Pro. Izay izany ny fitaovana digital amin'ny ankapobeny. Ny énergie dia misy ny fitaovana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, jiro fotsiny sy chargeur téléphone. Misy jiro ahitantsika sady radio no carte no azo Tonga izany dia chargeur efa kit téléphone, mihitsy kit complet. izy. Dia misy ny kit miaraka amin'ny télévision complet ihany koa. Izay izany ny fitaovana amin'ny Baobab Plus. Ie, raha te hahafantatra misimisy kokoa ny mombamomba ny fitaovana aminareo dia ny tena tsara angamba manatona eny amin'ny siège. Na amin'ireo masoivoho rehetra izay ahitantsika Baobab Plus Tiako rehetra. tsindriana amin'izay ihany koa satria mihaino antsika izao mety tsy voatery eto Antananarivo manodidina ihany fa Eny mety amin'ny misy faritra miaina any koa. amin'ny faritra. Izay mihitsy manko. Dia tiako tsindriana amin'izay fotoana izay fa sandrahaka manerana amin'ny faritra izany ny Baobab Baobab Plus Plus. Madagascar isaka ny région efa hitantsika. Raha ohatra ka misy zavatra malena anao izany anatin'izay, afaka manantona ireo bureau régional antsika maka ny andinindiny sy manontany mahakasika an'izay. Nampiako an'izay koa, misy ekipa sur terrain koa izahay an, miparitaka eny anivon'ny Ifotony. faritra ireny an, mandeha manao porte à porte sy ny sisa, manao action commerciale sy ny rehetrarehetra. Afaka ihany koa tsika manontany an'ireny olona ireny, ireny ekipanay sur terrain ireny an, mba hanazava amintsika bebe kokoa ilay izy sady mahita an'ilay fitaovana ihany koa. Manana pejy ve nareo? Manana pejy tokoa izahay, pejy Facebook Baobab Plus Madagascar. Zay angamba no izany raha tsy diso aho. Dia afaka mijery any koa tsika manontany. Dia Manana ny ohatrohatr'izay. laharan-tariby ahafahanareo zaraina ho an'ny mpihaino koa? Aha, ilay naverintsika teo hoe 034 11 373 39. 034 11 373 373 373 39. 39, eh, Ah, mankasitraka ny Van- ino moa? Jean-Claude Fondamole. Sy Eugène. Manoka. Eugène. Eugène hono ka. Ay ve. Anazy ity radio ity radio an'i Eugène. Ie, mankasitraka anareo ny vahiny teto amin'ny fandaharana rivotra dia manantena anareo indray amin'ny manaraka. Misaotra betsaka antsika rehetra dia mankasitraka Misaotra antsika nihaino tany an-tokantrano ihany koa. Mankasitraka tompoko dia mirary soa. Ee, za moa le nanova photo de profil fa ilaina ity satria anisan'ny fitaovana sy fototra iseraserana le izy. Dia mba mba manontany an'le namana ato aho satria misy resaka samy hafa le izy. Lany fika mifampimena. Dia mikiry mafy, dia mikiry mafy le namana ato miteny hoe rehefa manao seho hono aho zany ka lany fika, ny manao fampisehoana ary namana omanina fa tsisy an'izany hoe eto ary aho fa lany fika dia afena. Any, rehefa lany fika hono amin'ny fampimehezana Dia eny an-tsehatra dia mamoaka dia miteny sary. frantsay. Hein? Ah, ahoana koa Ah, ry zany ka zao, raison jereo voalery fa izany? ato amin'ilay Ah. photo de profil ovaiko Lasa jereko ato ary. Ah, Eh. dia rehefa cliqueko izy a, dia toy izao ny anany anaovako ny namako, tsy any izy fa tsy namako. Zay a. Zay satria satria nahoana? Raha ohatra moa zahay mpanakanto raha mba omena courage any e, omena courage satria nahoana? Sarotra be ny hiteny amin'ny Harry Ratsimbazafy hoe ah io fa tsy mahita hira foronina. Ohatra, ohatra izany teneniko izany. Satria ny famoronana dia loharano tsy mety ritra. Raha i Dama no anontanianao dia zavatra tsy misy a, ataonay lasa misy. Le olona Anontaniana eo ka ohatra Baobab e. mahita tenenina Fa foana le sao izy na manko lasa. ny le izy manko ny tiako le izy manko ny idirako ahitsy ao anatin'le izy a. Le le ahitsy ao anatin'le izy za tia miady hevitra. Tena tia miady hevitra. Ah, oh, eo amin'ny commentaire Na amin'ny rindrina le izy tamin'ny ka. JJG Ah, ary eo resahany amin'ny- ato koa Ragoty. Ah, Ina idiran'ny JJG Hoe tsy mitovy amin'izany? amin'ny JJG intsony. Eh. Tena teneniko anao rangahy ty fa i Io zao JJG ary Jean-Claude zao io. a. JJG ary zao a, tsy mitovy amin'ny JJG intsony. Azonareo zany lazaiko zany? Goldman zao tsy mitovy amin'ny JJG intsony ty a. Dato fa mahafinaritra. Ary izy mbola mahavita tena mihira. De de mikiry le namana fa ny tiako resahana ao anatin'ilay izy de zao, mba omeo courage re izahay Omeo courage mpanakanto e. mihitsy ne. Omeo courage izahay satria zao da ozy izy efa antitra ary ny dadany laisany. Ohatra zany teneko zany e. Ny taona ange tsy azo idovirana e. Tsy nitarika joary tamin'ny 1990 intsony nitarika joary amin'izao. Sao ianao angaha mihevitra ho Ary tanora fa zao no mandrakizay teneniko izy Henri anareo. Ratsimbazafy? Ny fahasambarana dia ny taona le retsy. Ny anararaotana ny eo amin'ilay fotoana mahamasaka azy satria izao no teneniko na ny tanora aza tamin'izahako le resaka tamin'ny mpianatra Ankatso. Amin'ny fotoana hanirianao zavatra anankiray dia tsy manana anao enti-manana ianao. Fa tadidio fa rehefa eo am-pelatananao ny enti-manana dia ny vatanao tsy hahavita tsoa. Eo zany a. Aza variana miasa sy mianatra be loatra foana ao fa mi-rêver. Zay a. Ka le fiainana tsinona Mila tsy mankafy azo- fiainana. Ah, le fiainana tsy afaka hoe za zao de de zao de efa hitsinjo vody andro merika de efa hanomboka hanangona vola. Manangona vola elah, vola azo laina hanina vary sy laoka 15 taona fa maty elah afaka herinandro. Lovain'ny Tsy olona rehefa fotsiny le tsara nge lovain'ny olona fotsiny le vola. Tsy rehefa azo Ah, zay jerena. tsy le lohahevitra tsy eo am'le. Le JJG ka. Ah, le JJG le izy ka. Ka Fa ka ka le izy koa tsinona tsy hoe le olona akory ny hoe maninona Ah. fa ny fomba Le fanazavana fomba zavatra fijeriny anankiray tsy mety amin'ny e. fomba firesahana zavatra anankiray a, dia mihemotra mankaty aoriana aty aho dia miteny hoe mba omeo fankaherezana le mpanakanto fa aza atao an'izay isak'izay mitranga. Zay. Satria tena tsoriko kosa aloha, hambony ihany itenenako an'izany. Za kosa rangahy tsy lany fika izany. Tena marina. Avia aty. Avia aty raha mba omeko fika. Avia aty ry madama. Tena marina. Atoroko anareo ny fika mampatonga ny felan'ny boule d'or hoe mivelatra mankaso ankavia sy ankavanana dia ampovoany. Zay fika izany. Fika izany. Ah, tongava aty fa atoroko. Misy fika Fa io ianao. fika io raha nitadiaviko a. Fa tsy nianarako taiza taiza. Nitadiaviko io dia nety. Mitady masoandro ny felam-boninkazo. Makevera ary tsy lany fikako ny hanina indray ve no Nefa lany izy ary efa vaventy be. Efa vaventy be sy efa Tsy maninona e. Namako foana ianao fa zany izy ianao fa tsy namako ato anaty Facebook a. Satria ireny ireny le mameno manitsina dalle ireny raha ohatra ka miala tsiny. Ie. Ok. Dia miady hevitra eo moa zany le olona ao anatin'ilay izy. Ah, tsy Mbola maninona anie. mamerina angaha Tsy maninona satria satria ny ilana ny atao hoe réseaux sociaux a dia le firesahantsika philosophiquement hoe un outil de développement considérable tena tsara nefa ataon'ny olona fanaovana taimbakona fotsiny indraindray. Tsisy tombony Afaka loatra mandray anie. anjara i Jean Tsisy Claude tena sy tsisy tena tombony anie Eugène. le izy e. Mhm. Le tombony tiako tenenina ao anatin'ny resaka tahaka an'itony satria hoe kivy ve za zany dia eh, janona letsy aza fa za tena satria ao anatina commentaire miisa 100 aho misy anankiray arahako dia resahako izy dia hozy le olona avelao amin'izao rangaha. Dia omeko fanamarihana farany ho antsika ilay mijery sy namako anatin'ny réseaux sociaux a, sary nalaiko teny anaty ala tany Ambohimandroso tamin'ny alahady io sary io. Dia inona no natao amin'ilay izy? Miditra ianao ao anatin'ny transformers e! Dia inona no transformesena? Ny loko sy ny contraste no atao vintage. Navadika natao mainty sy fotsy ny sary. Misy antony koa io satria ilaina ihany ny miresaka e! Sady koa Nanaovako safidinao azy koa noir io et e. blanc a, dia misy antony amin'izao fiainantsika ankehitriny izao. Aleo hivadika noir et blanc kely a, hivadika taloha kely, mivadika dadanay aza zany tsy maninona. Misaotra tompoko. Fa ny pire amin'izao fotsiny indray misy manao plagiat kosa ny sasany le taty aoriana fa reny Eny tena plage reny olona reny, eny reny reny mamorona zany eny tena mba plage. hoe mba Rehefa avy eo mba tokony hiresaka ny hanenjika Revinay anazy ihany ny sy eritreriny. Revinay sy Ratsil a, Rarivo zay a, miaraka amin'ny namana Lala a, miaraka amin'ny gitara eny Talatamaty no mitranga io zavatra io ao ambadiky ny commune Talatamaty. Sady marihako anao an'ilay bandy teo. Za zao maka copie any amin'ny firaisana fahefatra, tsy mila certificat de résidence zany. Tsy mila. Tsy mila ka. Tsy Ohatran'ny mila tsy hoa. mila hoa. Raha maka manina? Mila? Mila ve? Tena tsy mila. Résidence? Ny maka copie ve? Tsy mila ve? Tsy mila ka. Référence ao anatin'ny ny livret de famille ohatra. Ny Efa anahy zao ny hita. copiako numéro 42 72. Hein? Toa ahoana Zay. zany olona niantso teo e? Ka zay no andeha za zao andeha hijery ifotony aho mpandeha kama. Raha ny fahalalako Anontany aloha, an'i monsieur any anay. Solo ao amin'ny fokontaninay aloha aho zao. Dia anontaniako hoe tadidinao ve izany olona izany? Fa ny maka résidence raha ny eny aminay no tsy mila copie. Heno a, tsy io a. Fa saingy zao kosa, manahoana ny taratasin'ilay olona ilay ao amin'ny fokontany izany? Milamina tsara ve ilay ao amin'ilay fokontany a? Inona no mety ilana an'ilay izy? Mety hanazava izany ilay lehiben'ny fokontaninay hoe ohatrohatran'izao iny tranga iny. Satria nahoana? Malalaka ny eto amin'ny rivotra miresaka zavatra rehefa tonga eo amin'ny fetra tsara ohatran'izay. Dia anontaniana. Dia rahampitso aho mitondra ny valin'izay hoe inona no resahan'ny mpitantana ny ko- ny ny eny amin'ny fokontanin'ny Talatamaty hoe naninona ilay resaka. Satria ny maharatsy azy indray kosa anefa dia izao, misy olona manao an'izay ohatran'ny ohatran'ny fako ndry bandy akama. Eny Faralaza tsisy fako miangona mihitsy. Eny Ambohinambo misy hono. Antananarivo Renivohitra koa mbola misy fako miangona betsaka ihany Misy fa aloha. ohatran'ny efa miezaka ihany kosa aloha zareo Ah, hitako ka zay ka. mitatitra an'ilay Ah, izy. ka zay. Ah, fa mbola misy ao satria izao ny tokony ho enjehina zany ny hoe mitatitra ny camion a, dia latsaky ny habetsaky ny taterin'ny camion no tonga. Dia amin'izay mandeha tsara ny Fezahana mba hoe taterina haingankaingana izy fa io koa manko Ah. mampatonga ilay fitohanana indrindra fa ilay etsy Ambodivona eo amin'ny Ariane 157 io. Fa ho anareo le makeny Oay. Antanimena, ty arety mifindra. Sao dia sao Ty dia arety andeha mifindra. Ah, sao dia andeha ho any Antanimena ka miala avy aty. Dia rehefa tongatonga eo eo akaikin'ny Behoririka mihoatra kely eo dia mbola tsy miala. Any amin'ny mandeha tongotra indray ianao vao miala. Ka tsara ho fantatra ihany a. Ahoana moa fomba fampahafantarana azo atao moa izany zao hoe ny harena bis ohatr'izao dia ohatr'izao ohatr'izao. Manao communiqué angambany. Za zao raha mahita couple touriste hollandais zao ka mijoro eo amin'ny Rasalama eo, dia te ho any anaty rova, tsy haiko ity manoro anazy an'ilay izy. Hozy izy hoe misy transport en commun, hozy izy miakatra mankany anaty rova. Tsy haiko ity a! Tsy haiko fa tondroko fotsiny ery ilay izy. Atao mot à mot eo fotsiny fa tokony ho azony ihany ilay izy rehefa avy eo ka. Fa ny koa vao maraina, vao mangirany ratsy dia efa olona izany milahatra tsy haiko va vary tsinjo anie sa inona le Madiko. Eh, tamin'iny Madiko. an'iny iny fa ny anahy fotsiny mba teneniko an'ilay olona mba ahafarako an'ilay olona rehefa mitondra ilay arina dia mba arina iray ihany fa misy ny sasany ohatran'ny anankiroa ilay arina eo. Dia tsy haiko izany hoe milahatra ho an'iza koa izy ankoatran'ilay anazy. Fa manjary lasa mampiady an'ilay olona ao aoriana manko ilay izy hoe izay no efa teto taloha. Ianao moa izao couche sociale moyenne sa manankarena? Ah, Amin'ny zany moa zany fianakaviana. atonontonony. Atonony e. Ouais, atonontonony. Satria manana an'le mba hoe mba mba Eh, manan-kambo amin'ny mba fiainana sasany. manan-kambo kely Fa ialahy kosa rehefa e. sahirana sahirana e. Sahirana rehefa sahirana. Fa ialahy mba efa nisy nanatitra madiko. Ah, tsisy nanatitra Eo mihitsy. indrindra hoa le resaka moa Mbola zany. tsisy nanatitra Ao, zany. ivereno kely ny ato amin-dry zareo fa. Ah, fanontaniana ho anareo hoe le resaka plaque solaire no idirako kely. Maharitra firina zany izy io rehefa Plaque ampiasaina zany hoe ah, raha mampiasa raha ohatra zany ohatra hoe Plaque télé intégrée moa ilay izy. anankiray no Ah. télé anankiray no ampiasaina dia mampiasa jiro anankiray zany hoe maharitra firina izy raha hoe mampiasa an'izay ny tokantrano anankiray. Ok. Ah, mahakasika an'ilay kit solaire, ah, izy efa nolazainay teo manko, ah, misy anankitelo karazany izy. Dia misy an'izay antsointsika hoe home current izay ny anarany. Ampoule anankitelo fotsiny izy ah. Dia afaka chargentsika téléphone. Dia misy koa ny manarakaraka ananjy ah, Biolite 620 izay ny anarany. Biolite 620 plus. Ampoule anaky jiro anankiefatra indray izy ah. Afaka henoinao radio, afaka chargena téléphone, afaka asiana carte mémoire. Dia misy koa ny farany ngeza indrindra dia ny miaraka amin'ny écran plat. Azonareo. Ahitantsika écran plat 24 pouces, ho avy tsy ho ela koa ny 32 pouces. Miakatra tsikelikely Dia ah, dia misy jiro anankiefatra koa izy. Dia le fanontanianao moa hoe maharitra firina. Raha ho an'ny télé télé manokana aloha izao an, raha ohatra izy ka hijerevantsika télé manomboka maraina ianao an, miposaka ny masoandro jusqu'à hariva iletehan'ny masoandro an. Avy ilay accumulateur moa izay an? Ie. Efa mitambatra ao ny Efa azy. ilay mitambatra. Ah, efa misy régulateur ao anatiny ao an, efa misy convertisseur moa izy satria 12 volts sortie 12 volts izy, manome 5 volts ohatrohatr'izay. Dia afaka mijery téléphone ianao zany mandra-paharivan'ny andro, feno izy, tsy mihena le batterie. Vao milentika amin'izay ilay masoandro an, maharitra anao hatrany amin'ny Adiny iraika ambin'ny 11 heures folo. moa izy. 11 11 heures. Mandra-pahavitany bo- manomboka baolina Zany mihitsy tapaka le be. izy ka. Mety Azonareo? amin'ny zany. Ho an'ny tena Ah, ah, 11 ke baolina manomboka. Ah, tena Ah, maharitra ajanona aloha. Hitany hitanareo Mety, raha ohatra ka tsy koa anie aloha fa tsy Zay hoe. le izy. Ah, dia Hitanareo zao. mahita tsara izany. ah. Hoa, za manko zany mampiasa zany. Ah. Mahita tsara an'ilay fitaovana hoe ohatr'izao. Ah, ataontsika hoe manomboka amin'ny mampiasa jiro zany rehefa harivariva ny andro. Ilay jiro anankiefatra mirehitra daholo ny pièce anankiefatra. Dia hatry jusqu'à ataontsika hoe amin'ny 9 maty ny jiro. Ianao ve mampiasa an'izany sady mampiasa jirama? Ah, ny anahy manokana sady mampiasa ny produit-nay za, mampiasa ny jirama. Izany hoe ny jiro éclairage sy ny télé ah, efa ilay ah, kit solaire anay. Fa ny zavatra mavesatra sisa no lako jirama ny congéla- ah, frigo sy ny i madama moa mampiasa four sy ohatrohatr'izany ah. Ireny sisa no ilana jirama fa ny Voadara koa izany. éclairage sy ny ohatrohatr'izay ah, efa vitany ilay Ny kit solaire. ny ny anontaniako satria za zao mampiasa anankiray resaka jiro amin'ity jirama tapaka foana ity. Ah. Dia vao haingana anie vao mba nahita e. Fa mahafinaritra hoe ny zavatra rehetra tsy mety raha hitanao daholo a. Manjary tsisy fahatairana ianao mahita ilay izy. Ny masoandro zany na mipoitra na tsy mipoitra dia miac- miaccumuler foana ny ny solaire. Lumière ilay izy zany fa tsy hoe solaire. Ia. Eny e, solaire fa hoe hazavana. Hazavana ilay izy. Izy zany sady solaire Photovoltaïque. no lumière. Dia amin'izay fanontanianareo izay hoe maharitra hatrany amin'ny ho anahy manokana moa zany indraindray rehefa avy miasa iny ianao dia mijery télé miandry baolina. Misy an'izany hoe Ah, amin'ny rano ray mbola misy, amin'ny rano roa mbola vao misy. matory. Kay. Mbola misy reste foana Jery le rediffusion. batterie azonareo. Tena za zany Fa- mahatsapa fa- fa manokana fa izy tena tsara izy le Milay fa- kosa fanontaniana zany. pratique anay ny teneniko. Ah. Izy zany absolu dia tonga dia kepoka sa ohatran'ny hoe indraindray izy ah, tsy haiko. Ah, Misy misy tsy ah. azoko mihitsy le fanontanianao. Ny azy zany tsy mba ohatran'ireny raha ohatra batterie ireny le ohatran'ny tômôbila ireny ampiasaintsika. Arakaraka an'le alina dia mihenamihena ohatr'izay koa ny éclairage fa ny azy tsy ohatr'izay. Fa Absolu. Fa stable misy ny foana alina alina zay izy maitso dia Ia. menamena ploploplop. Ah. Eny e, izy ny hitako zany misy jiro izy milaza hoe Misy hoe écran. fa fa tokony Misy fa ny écran misy fa ny pourcentage. omeny indray omeny tanteraka foana. Ie. Izy zany Fa misy amin'ny l'écran le efa hoe misy hoe écran kely zay izy. économiseur e zao sy Zay ny sisa. zay mihitsy le izy. Zay ilaina. Ahitanao ny niveau-n'ny batterie-nao hoe zao sy zao zao sy zao. Ah. Azonareo. Ny fahatezan'ny fitaovana indray manao ahoana? Izany hoe ny fananana anazy. Ie, ah, ny fitaovana anay zany ah, misy garantie aloha izy manome voalohany indrindra. Ny garantie ny fitaovana anay ah, 2 ans. Raha ohatra misy panne technique le izy ah, afaka soloina maimaimpoana ny fitaovana antsika. Azonareo. Fa tsy hoe Niady nareo mivady tao an-trano tao dia na Dia nitakana natoran'i kely. ramadama ilay télé vaky dia hoe ahoana ity fa misy garantie. Zay tsy tafiditra zay. Za rangahy Fa le tena- panne technique zany misy défaut d'origine ilay izy zay no tafiditra anaty garantie. Manome antoka antsika ny batterie zany any amin'ny 15 taona. Durée de Mahafinaritra vie foana aloha tena variana aloha satria rehefa mandeha tsikelikely moa io zavatra io a. Mba faniriana satria ao anatin'ny mangidy no ahitana ny mamy. Hanehena ny charge ny jirama izy io satria ny jirama hitanareo fa sarotra iaraha-manana be le fitadiavana vahaolana sy ohatran'izany sy ohatran'izany. Ka soa fa misy satria ohatra le jiro le teneniko izay a, izy mitovitovy amin'ny radio taloha ireny ny ngezany izany fa efa betsaka mampiasa azy a. Dia ataonao eo ambony tamboho izy izany, raha avy ary ny orana ohatran'ny tsy dia maninona le izy satria adino ao indraindray nefa ianao tsy ao an-trano. Tsy maninona mihitsy izy. Fa rehefa tapaka ny jiro dia arehitra rangahy le izy. Mazava ohatr'izao, mahafinaritra e. Mazava Mazava zay ny. ohatran'izao ny ao amin'ny trano fa le izy fotsiny ho an'ny mpampiasa azy dia tsy atodika amin'olona zany ohatra ny jiro rehetra fa atodika amin'ny rindrina somary mazava le izy ohatra atodika mankany dia le rindrina zany manome ny hazavana zany. Raha hazavana tena tsotra ary raha ny vidiny a, ah tsy handeha ny labozia efa tsy efa tsy handeha ny labozia koa fa lafo be sady Zay mihitsy anie ny tanjona amin'ilay izy mba Sady hialana fampiasa- Laboziana 500 zany fampiasana ohatra Labozia laboziana tsisy tainy ity a. 300. Reny ny tsara. Fa raha vao labozia misy tainy a. Ah, misy ah, misy karazana labozia miaraka amin'ny mpamorona. Tena nareo tsy mahita an'izany amin'izao ny labozia tena tsara labozia tsisy tainy. Raha ny olona lesy mba mety an'izany. Labozia masina zao no hitako Sipa tsara. tsara tarehy tsisy tainy. Tsisy tainy. Ah. Pétrole zany. Tsisy tainy. Ohatran'ny Marilyn Monroe. Ah, omena. Tsiro pétrole zany. Ah, alefaso, alefaso. Misy misy olona miteny ato hoe misy ny atao hoe copie intégrale, misy ny bulletin de ne- bulletin de Bulletin de naissance. naissance, ah. Ny copie dia tany amin'ny commune naterahana no alaina, tsy mila résidence. Tsy Fa ny mila hoa. bulletin de naissance kosa dia any amin'ny toerana onenana no alaina ary mila certificat de résidence. Misaotra ny Haja Rata Ratandramanana. Tsy mila hoa le izy ka. Fa nin'le rangahy niantso teo tena tsy azoko mihitsy hoe izy moa zany tsy maintsy mila mampiseho copie. Hoe lany fika ozy izy. Lany fika ozy izy dia lasa Ah, mamoaka iny sary. tena anontaniana Tena satria mahatsara anahy mihitsy ny kosa anahy aloha aloha tena ilay anontaniako mihitsy tokoa aloha niainana satria e. ozy fantatritsika tsara ny fonctionnement zany rehetra zany kosa aloha e. Ah. Fa eo amin'ny fomba hidirana ao amin'ny fokontany fisoratana anarana sy ny sisa satria nanao fifindramonina zao ny zanako ohatra mankany Ankadifotsy nila copie. Mila. Nila copie a. Tamin'ilay fisoratana ho lasa ho ao amin'ny fokontany. Ah. Dia ny résidence ny toerana nialana hoentina dia manoratra anarana ny- ao amin'ny com- ao amin'ny fokontany hoe monina eto aho izao. Ah. Fokontany amin'izay fotoana izay dia mila copie. Mila copie lava. Lava. Raha ny Lava teny mihitsy. Ankaditapaka Avaratra dia namboarina ilay izy. Dia ny fanamboarana azy eny amin'ny arrondissement fahefatra dia tonga ao ianao dia omenao ny anarana fa misy taratasy fenoina atsasaka A4 izay. Fa iny kosa aloha vidiana amin'ny maha photocopie azy dia avy eo a, omenao ny numéro an'ilay copie ao anatin'ny fanoratana azy ao anaty ao anatin'ny livret de famille dia apetraka ao any. Apetraka roa andro. Misy olona manamafy indray koa ato hoe raha maka Hoe copie mila? marina raha maka copie marina hozy izy mila résidence a, dia rehefa maka résidence dia mila copie. Tena tratra koa za tamin'ny semaine ambony a, tena marina io taty aminay. Ah, aiza moa? Aiza? Ambanja, Ambanja izy. Ambanja. Ah, anka le izy anie tsika zany tsy mamaly. Ah, ah e. Fa ny hita efa nataoko aloha ny anahy zao sy ny hita efa Arakaraka nataon'i le Godard. commune sy Arakaraka le fokontany toerana. le izy e. Zay. Na manontany président fokontany izy na ny Fa raha ny olona amin'ny lojika commune ny no tena l'espèce mety. danoir aloha, en l'espèce danoir na karapanondro amin'ny maha olombelona an'le olona eo amin'le fokontany zany na fifankahalalana satria zay zany ny tombony tokony ananan'ny mpitantana fokontany fantany jiaby olona amin'ny fokontany. Fa raha ohatra ny hoe tsy haka mihitsy dia tsy manina ve na tsisy Na tsisy copie ary. Tsisy copie. Vidianakondro. Vidianakondro. Vidianakondro dia mihinana sakay. Fa fa mividy voankazo koa Itondrana. mividy ako zany dia za zany mividy anaovy anina e, anaovy anina ray kilao e, dia ty anaovy an'ity e. Dia rehefa avy eo zay vao mba miseho manontany dia ohatrinona zany? Ray alina. Kay! Nisotro an'ilay zavatra henjany ireny dia nividy voankazo ray kilao. Naterahanao ny angalana Ray copie alina. e. Fa tsy Ha? any Afaka tsy any miteny amin'ny amin'ny toeram-ponenanao fa any amin'ny commune izay naterahanao. Ohatra anazy ohatra hoe teraka tany Antsirabe ohatra, fa za nefa mipetraka any Tsiromandidy. Dia mitsangana aiza ilay? Dia tsy maintsy any Antsirabe naka ny copie-ko raha ka tena tena Fa mafy zay le maka copie lava any amin'ilay tanàna naterahana zay. Any Betroka fa misy société manao an'izany a. Hoe miandraikitra an'izay. Miandraikitra hoe mila ianao Tsara dia koa misy ka, zanaka. misy ka, efa misy fa tsara fantatry ny rehetra mihitsy hoe karazana service ho an'ny vahoaka zay. Tsara be. Zay dia mankao aminy ianao a dia izy no maka an'ilay copie anao any Betroka omenao daholo ny élément rehetra. Ity anankiray Amin'ny niainako vidiny tany marary an-dafy a ve dia ilay tena izy? mamporisika ny olona mpanao ny fitsarana koa ohatra ny fiara lehibe mandeha eny amin'ny toerana anankiray tsy voatery ho kely ohatran'ny mivarotra zavatra dia misy avocat ho an'ny olona zany hoe conseiller amin'ny lalàna, conseiller juridique sy conseil fotsiny amin'ny olona sendra ny zavatra tsy hainy. De misy olona tokony antonona amin'izay, ka ny fanjakana no miantoka ny volan'ireo olona ireo. Tamin'izay fotoana izay dia bus ngeza be ohatran'ilay mpitondra ny équipe de France ireny, dia avocat gratuit ny ao. Ny eto amintsika mampitahotra miditra birao fa miaraka Dia tomobile ilay izy. Tsy tokony atao ohatr'izany fa ny avocat aloha daholo izy. zareo. Misaotra anareo ao amin'ny Mankasitraka amin'ny Baobab Baobab Plus. Mankasitraka antsika. Izy. Hariva Veloma daholo ô. Sûr e! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao.